Ny fomba ofisialy ny vokatra raikitra noho ny fifidianana solombavam-bahoaka izay nataontsika tamin'ny faha 9 ny volana May teo. Andriamatoa lehibe ny firaketan-tsoratra miangavy anao aho mba hamaky ny andian-dalàna mahakasika an'izany. Lalam-panorenan'ny Repoblikan'i Madagasikara, ny andininy fa 470 andalana faefatra sy ny fahadimy. Ankoatra ny raharaha mpisahan'ny andininy hafa ao amin'ny lalam-panorenana ary araka ny fepetra voalazan'ny lalàna fehizoro dia fitsarana avy momba ny lalam-panorenana no mitsara ny fifanolonana eo amin'ny fizotry ny fitsapakevim-bahoaka, ny fifidianana ny filohan'ny repoblika ary ny fifidianana solombavam-bahoaka sy ny loholona. Manambara ny vokatra ofisialy ny fifidianana filohan'ny repoblika, solombavam-bahoaka, loholona ary ny fitsapakevim-bahoaka. Lalàna fehizoro, lalàna fa 20 aotra folo tamin'ny 12 May 20 mikasika ny fifidianana ireo solombavam-bahoaka ao amin'ny antenimera pirenena. Ny andininy faefatra vaovao. Ny mpikambana ao amin'ny antenimera pirenena dia fidina amin'ny alalan'ny fifidianana andraisan'ny daolobe anjara mivantana na amin'ny fifidianana anaran'olona iray ataon'ny maro anisa amin'ny fihodinana indray mandeha na amin'ny fifidianana lisitra amin'ny fisolon-toerana mifandanja amin'ny fihodinana indray mandeha arakaraky nisan'ny mponina isaky ny farim-piadidim-pifidianana. Ao amin'ireo farim-piadidiana tsy misy afa-tsy toerana iray fananana. Ny solombavam-bahoaka dia fidina amin'ny alalan'ny fifidianana ataon'ny maro anisa anaran'olona iray amin'ny fihodinana indray mandeha. Ambara fa voafidy izay mahazo isam-bato be indrindra. Raha misy ny fitovian'ny isam-bato azon'ny mpilatsako fidina roa dia izay zokiny indrindra no ambara fa voafidy. Ao amin'ireo farim-piadidiana misy toerana ifananana maromaro. Ny solombavam-bahoaka dia fidina amin'ny fifidianana lisitra, amin'ny fisolohan-toerana mifandanja amin'ny fihodinana indray mandeha, araka ny fitsipiky ny salanisa-pifidianana sy ny salanisa ambony indrindra, tsy misy fampifangarona na latsabato mitanila na lisitra tsy feno. Ny andiny fadimy amby 70. Ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana no manao ny fanambarana amin'ny fomba ofisialy ny voka-pifidianana raikitra ao anatin'ny fepotona 9 andro manomboka vaninandro amoana ho fantatry ny be sy ny maro ny voka-pifidianana vonjomaika nataon'ny voamera-pirenena mahaleo tena misahana ny fifidianana. Andiny fa 20. Ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana no maefa amin'ny fandiniana ny fangatahana na fandavana rehetra mahakasika ny soratra fanamarina izay anisan'ny mialoha ny raharaha-pifidianana sy amin'izay rehetra mifandraika amin'ny fizotry ny latsabato. Izy nohany maefa anamarina ny fanafoanana tanteraka na amin'ny ampahany izay mety ho vokatry ny fanadinoana ireo fombafomba fototra. Mandritra ny fanaraha-maso ny fitanana tsoratra ireo biro-pifidianana sy ireo sapana misahana ny fanasambato, ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana na dia tsy misy fitarainana azy dia afaka mandray andraikitra avy hatrany raha heveriny fa nisy fandikana ireo fepetra voalazan'ny lalàna na didy mampitsipika na no ny antony hafa mahakasika ny filaminam-bahoaka. Didim-panjakana lalana fa 420 370 tamin'ny 13 febroary 420 anaikana ny mpifidy amin'ny fifidianana solombavam-bahoaka. Andiny voalohany, ho fampiarana ny fepetra voalazan'ny andiny fa 150 amin'ny lalàna fehizoro larana fa 20 aotraotra valo tamin'ny 12 May 20 sy ny andiny fa 9 amin'ny lalàna fehizoro larana fa 20 aotra folo tamin'ny 12 May 20 antsoina ny mpifidy andasabato ny alarobia 20 May 20 manomboka amin'ny 9 ora maraina hifidy ireo solombavam-bahoaka ao amin'ny antenimera pirenena. Zao ary dia vakina
misesy ireo didim-pitsarana mahakasika ny fitoriana voaray ny fitsarana mombana lam-panoloena sy ny didim-pitsarana anambarana ny voka-pifidianana. Didim-pitsarana laharana 7 HCC Tsivalana AR tamin'ny 7 Jona 2024 mikasika ny fandavana ny fitoriana mikasika ny fifidianana solombavam-bahoaka nataony 7 Mey 2024 noho ny tsy fahazona mandray ny raharaha. Ny fitsarana avo momba ny lalampanorenana araka ireto rijanteny ireto: ny lalampanorenana ny tsivolana laharana fa 2023 tamin'ny 20 Novambra 2023 anaovana ny lalàna fehizoro mikasika ny fitsarana avo momba ny lalampanorenana. Ny lalàna fehizoro laharana fa 2023 tamin'ny 2 Mey 2023 mikasika ny fitsipika kapobeny mifeny fifidianana sy ny fitsapan-kevim-bahoaka. Ny lalàna fehizoro laharana fa 2023 tamin'ny 2 Mey 2023 mikasika ny fifidianana solombavam-bahoaka ao amin'ny antenimieram-pirenena nofenoina sy nasiam-panitsiana tamin'ny lalàna fehizoro laharana fa 7 tamin'ny 14 Febroary 2023. Didim-panjakana laharana fa 14 tsipika 13 tamin'ny 13 Febroary 2023 manaiky ny fitan-datsabato amin'ny fifidianana solombavam-bahoaka. Ny didim-panjakana laharana fa 14 tsipika 14 tamin'ny 13 Febroary 2023 mametra ny abetsahan'ny fandraisana anjaran'ny pilatsa fifidiana rehetra amin'ny saram-pantanany bulletin amin'ny fifidianana solombavam-bahoaka ary ny fombafomba fanonerana sy famerenam-bola. Ny didim-panjakana laharana fa 14 tsipika 2,9 tamin'ny 13 Marsa 2023 mametra ny isan'ny mpikambana ao amin'ny antenimieram-pirenena ny fitsinjarana ny toerana manerana ny tany-pirenena ary ny famaritana ny fari-pifidianana amin'ny fifidianana solombavam-bahoaka. Ny didim-panjakana laharana fa 14 tsipika 14 tamin'ny 14 Marsa 2023 mamaritra ny modelin'ny singa taratasy sasatsasany fironin'ny pilatsako fidiana rehetra amin'ny fifidianana solombavam-bahoaka. Ny didim-panjakana laharana fa 14 tsipika 5 tamin'ny 14 Marsa 2023 mametra ny fombafomba fandaminana ny fifidianana solombavam-bahoaka. Araka ireto singa taratasy reto: ny fitanana an-tsoratra avy amin'ny sampana miandraikitra ny fanisambato, ny voka-pifidianana voasoratra ao amin'ny fitanana an-tsoratra sy taratasy fanisambato natao teo anivon'ireo birao fandatsaham-bato. Ny fanapahan-kevitra laharana 20 Tsivalana Seny Tsivalana D Tsivalana 2023 tamin'ny 20 Marsa 2023 nasiana fanovana araka ny fanapahan-kevitra laharana fa 7 Tsivalana Seny Tsivalana D Tsivalana 2023 tamin'ny 20 Aprily 2023 ary araka ny fanapahan-kevitra laharana fa 13 Tsivalana Seny Tsivalana D Tsivalana 2023 tamin'ny 17 Mey 2023 mametra ny lisitra sy ny toerana misy ny birao fandatsaham-bato amin'ny fifidianana solombavam-bahoaka. Ny fanapahan-kevitra laharana fa 5 tsipika Seny Tsivalana D Tsivalana 2023 tamin'ny 19 Avrily 2023 amaranana sy anambarana ny lisitra raikitry ny filatsahako fidiana iny fari-pifidianana ho amin'ny fifidianana solombavam-bahoaka nataony 7 Mey 2023. Ny fanapahan-kevitra laharana fa 1 tsipika Seny Tsivalana D Tsivalana 2023 tamin'ny 12 Jona 2023 amoahana ny vokatra vonjimaika ny fifidianana solombavam-bahoaka nataony 7 Mey 2023. Rehefa noenona Ramatosandriamato isany mpanolotsaina avy momba lalampanorenana tamin'ny fampakaran-teny nataon'izy ireo avy rehefa ny fampidiniana araka ny lalàna. Ny fitsarana avo momba ny lalampanorenana dia nanankina tamin'ireto manaraka ireto: satria ny fitsarana avo momba lalampanorenana nanomboka ny 30 Mey 2023 hatramin'ny 13 Jona 2023 dia naharay fitoriana miisa
2,3 izay voatanisa ao amin'ny tovana laharana voalohany ny amin'ny fahefamitsara ny fitsarana etona satria ka ny voalazany anjininy fa 9 teboka faefatra amin'ny lalampanorenana akoatra ny raharaha ampisahan'ny anjininy hafa ao amin'ny lalampanorenana ary araka ny fepetra voalazany lalàna fehizoro dia ny fitsarana avy mbola lalampanorenana no mitsara ny fifanolanana eo amin'ny fizotry ny fitsapan-kevim-bahoaka ny fifidianana ny filohan'ny repoblika ary ny fifidianana solombavam-bahoaka sy olona ary araka ny voalazany anjininy faharoanjato andalana voalohany amin'ny lalàna fehizoro laharana 7 tsipika 8 ny fitsarana avy mbola lalampanorenana no manapaka amin'izay rehetra fangataham-pitsarana ifanolanana momba ny fitsapan-kevim-bahoaka ny fifidianana filohan'ny repoblika ny fifidianana solombavam-bahoaka sy ireo olona ary ny andalana voalohany ao amin'ny anjininy fa 7 amin'ny lalàna fehizoro laharana fa 7 8 mikasika ny fifidianana solombavam-bahoaka ao amin'ny antenimera-pirenena dia milaza fa ny fitsarana avo momba ny lalampanorenana no maefa itsara izay rehetra fangatahana na fanoherana mikasika ny toejavatra izay mandrafitra ny fikarakarana ny raharaha-pifidianana sy ireo izay mikasika ny fisotry ny latsabato koa arak'izany dia mitombina ny fahefamitsara ny fitsarana avo momba ny lalampanorenana satria araka ny anjininy fa 10 ao amin'ny lalàna fehizoro laharana 7 mikasika ny fifidianana solombavam-bahoaka ao amin'ny antenimera-pirenena dia manambara ao amin'ny andalana voalohany fa ny fizotry ny paika arahina eo anatrehan'ny fitsarana avy mbola lalampanorenana ho an'izay rehetra fandavana mikasika ny fifidianana ny solombavam-bahoaka dia atao araka ny fepetra voalazany anjininy fa 2 hatramin'ny fa 7 amin'ny lalàna fehizoro mikasika ny fitondrana ankapobeny fifidianana sy ny fitsapan-kevim-bahoaka akoatra ny fepitaona fitarainana sy ny fepitaona fanaovana ny lahateny ho fiarovateny ny fepitaona fampakaran-draharaha momba ny fitsarana maefa ho an'ny fifanolana ny vokatra dia voafetra ho 2 andro ao aorian'ny vokatra vonjimaika avy amin'ny vaomera-pirenena maleotena misahana ny fifidianana ary araka ny anjininy fa 2 andalana faefatra amin'ny lalàna fehizoro laharana fa 7 ny fitakina ny maharadalàna ny raharaha-pifidianana dia misokatra ny apitson'ny andro ananaovana ny latsabato hatramin'ny famoahana ny vokatra vonjimaika ataon'ny vaomera-pirenena maleotena misahana ny fifidianana satria ho fampiarana io anjinina io ny lalàna dia manery ny fitsarana misahana ny fifidianana hanjinika aloha raha azo raisina ireo fitoriana ary mamakafaka raha anisan'ireo fahefana nomeny lalàna ny fitsarana ny anton'ilay fifanolanana entiny eo anatrehany ary izay vao manjinika raha misy famaharana ilay fitoriana ka noho izany ireo antony anisan'ny nandavana ny fitoriana dia ny tsy fanajana ny fepitaona voafaritra hametrahana izany fitoriana izany eto anatrehan'ny fitsarana ny tsy fanajana ireo fepetra ekeny lalàna mahampitory ary ny tsy fanajana ny fenitry ny fitoriana sy ny fahefan'ny fitsarana etona voafaritry ny lalàna satria ireo fitoriana natao hanoherana ny fizotry ny fifidianana dia voafaritra fa hapetraka eo anivon'ny firaketan-draharaha ny fitsarana avo momba ny lalampanorenana farafahatarany ny andro ivoahan'ny vokatra vonjimaika izany hoe ny fa 1 jona 2024 ka ireo fitoriana momba ny fanoherana ny vokatra vonjimaika kosa dia azo apetraka amin'ireo sampan-draharaha voafaritra ao amin'ny anjininy fa 3 ny lalàna fehizoro 7 ao anatin'ny 7 ora mitomboka ny fa 1 jona 2024 ary farafahatarany ny 13 jona 2024 ka ireo fitoriana voaray tao aorian'izany fepitaona izany dia ambara fa dila-paikandro koa tsy azo raisina satria ny fahefana mitsara voafaritry ny lalàna nomena ny fitsarana avo momba ny lalampanorenana dia masana ny fanoherana ny fikarakarana ny raharaha-pifidianana sy ireo izay mikasika ny fizotry ny latsabato ary ny fanoherana ny vokatra vonjimaika navoakan'ny vaomera-pirenena maleotena misahana ny fifidianana ka noho izany ireo fitoriana tsy mahakasika ireo fepetra ireo ary tsy maneho endrim-pifandirana dia tsy azo raisina satria ny anjininy fa 4 amin'ny lalàna fehizoro laharana fa 7 mikasika ny fitsipika akapobe ny feny fifidianana sy ny fitsapan-kevim-bahoaka
Ny fitoriana izay atao sosina roa dia tsy ampandoavina aji sy sara piraketana amboky mba tsy hahafoana azy dia tsy maintsy soniavina ary misy ny anarany fonenany ny kopy voamarina ara-dalàna ny kara-pifidianany nomena maimaim-poana na ny didim-pitsarana nomeny vaomeram-pirenena mahaleo-tena misahana ny fifidianana na ny ratsamangaikany eo anivon'ny faritra araka ny fisehon-javatra. Ny fanondrona araka ny fisehon-javatra misafidy na ny anarana sy ny fanampina anaran'ilay na ireo olom-boafidy izay toerina ny fifidianana azy. Ny antony amaharana sy toan-kevitra ho fanafoanana izany. Tsy maintsy ampiarahana amin'ny fitoriana ireo singa taratasy novokarina rehetra anaporofona ny antony amaharana. Ireo taratasy ireo dia mety ho taratasy nitoavina na ara-panjakana na fijoroana vavolombelona miendrika an-tsoratra izany dia mety ho mahaleo-tena na iombonana. Ny fanambarana mahaleo-tena dia soniavin'ny vavolombelona tsirairay. Ny fanambarana iombonana dia soniavin'ny vavolombelona roa na maromaro manatrika miaraka amin'ny filazana ny anaran'izy ireo. Ireo singa taratasy ireo dia afaka tohanana amin'ny fomba rehetra na ankalana izay heverin'ny mpitory fa ilaina. Masy mandidy amin'ny fandanjalanjana ny herin'ireo singa taratasy novokarina ho porofo ireo ny fitsarana avo momba ny lalam-panorenana. Satria ny lalàna dia mamaritra mazava ireo fepetra tsy maintsy ajaina rehefa manao fitoriana mba tsy hahafoana azy. Ka ireo fitoriana rehetra voaray nandritry ny fifidianana solombavam-bahoaka ny 7/24 lasa teo izay tsy nisy adresy mazava ny mpitory, izay tsy nisy kopy voamarina ara-dalàna ny kara-pifidianana na ireo izay tsy nisy antom-pamaharana dia tsy noraisina avokoa. Satria ny andalana voalohany faharoa sy fahatelo amin'ny andininy faharoa sy roanjato ny lalàna fehizoro laharana 7/24 ohatraohatra 7 dia milaza mazava fa izay rehetra mpifidy voasoratra anarana tao amin'nisy mpifidianana ary nandray anjara tamin'ny latsabato dia manana zo ampakatra fitsarana eo anatrehan'ny fitsarana avo momba ny lalam-panorenana. Ny fitarainana sy fitsipahana rehetra mikasika ny maha-ara-dalàna ny fizotry ny fampielezan-kevitra momba ny fifidianana tao amin'ny fari-piadidia-pifidianana ny soratany na mikasika ny maha-ara-dalàna ny raharan-dabato ny soratany anarana. Manana zo mitovy amin'izany koa ny mpilatsa-kofidiana tsirairay, ny lisitry ny mpilatsa-kofidiana tsirairay, ny mpisolotena ny vondrona ho tombontsoan'ny safidy na ireo delege ao amin'ny fari-piadidiana manontolo na ny ampahany voakasiky ny filatsahan-kofidiana. Azo ny toerina ihany koa ireo voka-pifidianana tao amin'ny birao fandatsaham-bato nisy azy na ampangaina fa nisy tsy fanajana ireo fepetra takin'ny filazana tokony atao voadilany ary izany dia araka ny fombafomba voalazan'ity fizarana ity. Izay rehetra mpanara-maso eto amin'ny firenena dia mizaka ihany koa io zo fitakiana, fitsipahana sy fiampangana ananan'ireo mpifidy sy ireo mpilatsa-kofidiana na solotenan'ny mpilatsa-kofidiana arak'izay voalazan'ireo ao amin'ny andalana voalohany sy faharoa amin'ity andalana ity ary izany dia manerana ny birao fandatsaham-bato rehetra nazony fahefana anaovan'ny asany. Satria noho izany ireo fitoriana mahakasika ny fampielezan-kevitra sy ny tsy fahatomombanana tamin'ny latsabato nandritry ny fifidianana solombavam-bahoaka nataony 7/24 lasa teo dia tsy azo raisina raha tsy avy amin'ny mpifidy voasoratra ao anatin'ny lisy mpifidianana ilay birao fandatsaham-bato kianina ary nandray anjara tamin'ny fifidianana. Mpilatsa-kofidiana ao amin'ny distrika nisy na ny tsy fanarahan-dalàna toerina ary nandray anjara tamin'ny fifidianana ihany koa. Ny mpisolotena na delege manana fanomezan-dalana mazava ary voamarina no sady miaraka amin'ny kara-pifidianan'ilay mpilatsa-kofidiana solon-tena. Ireo mpanara-maso fifidianana nahazo alalana manokana avy amin'ny vaomeram-pirenena mahaleo-tena misahana ny fifidianana ary manana alalana anara-maso amin'ilay fari-pifidianana nisy ny tsy fanarahan-dalàna. Satria araka ireo andinin-dalàna voalaza etsy ambony ny fanoherana ny voka-pifidianana na ny latsabato any amin'ireo birao fandatsaham-bato amin'ireo fari-pifidianana voakasiky ny fitoriana dia tsy azo raisina raha tsy avy amin'ireo mpilatsa-kofidiana na fivondrona mpilatsa-kofidiana tao amin'ny fari-pifidianana na ireo mpisolotena ny kandidana ireo delege na ny mpanara-maso fifidianana no omeny lalàna hanao fanoherana ny voka-pifidianana eto anatrehan'ny fitsarana avo momba lalam-panorenana dia ireo izay mahakasika
mikasika ny farim-pifidianana nahazony alalana irery any. Noho izany, ny fitoriana rehetra izay tsy tafiditra amin'ireo voalaza ireo ambony ireo dia tsy azo raisina avokoa. Noho ireo anton'ireo, ny fitsarana avo momba ny lalam-panorenana dia mamoaka izao didy izao. Andininy voalohany, ambara fa tsy azo raisina ny fitoriana ao amin'ny tovana voalohany noho ny tsy fisian'ny kara-pifidianana, tsy fisian'ny adresin'ny mpitory ary ny tsy fandraisana anjara tamin'ny latsabato. Andininy faharoa, ambara fa tsy azo raisina ny fitoriana tsy manana endrim-pifanjirana ao amin'ny tovana faharoa. Andininy fahatelo, izao didim-pitsarana izao dia ampahafantarina ireo mpanao fitoriana, avoaka amin'ny tranonkalan'ny fitsarana avo momba ny lalam-panorenana sy ao amin'ny gazety-mpanjakan'ny repoblika ary hatao petadrindrina ao amin'ny fobetoeran'ny fitsarana avo momba ny lalam-panorenana. Ny fampidiniana arak'izany tamin'ny fotoam-pitsarana Pabemaso natao teto Antananarivo ny alakamisy 7 Jona 2024 tamin'ny 10 ora maraina. Didim-pitsarana laharana 7 tsipika HCC Tsivalana AR tamin'ny 7 Jona 2024 mikasika ny fandavana ny fitoriana mikasika ny fifidianana solombavam-bahoaka natao ny 9 Mey 2024 noho ny tsy fampina na tsy fisian'ny porofo. Ny fitsarana avo momba lalam-pandrenana araka reto rijanteny reto, ny lalam-pandrenana ny tsy volana laharana 2023 tamin'ny 12 Novambra 2020 anaovana ny lalàna fehizoro mikasika ny fitsarana avo momba ny lalam-pandrenana. Ny lalàna fehizoro laharana 12 tamin'ny 12 Mey 2020 mikasika ny fitsipika akapobeany mifehy ny fifidianana sy ny fitsapakevim-bahoaka. Ny lalàna fehizoro laharana 12 tamin'ny 12 Mey 2020 mikasika ny fifidianana solombavam-bahoaka ao amin'ny antenimieram-pirenena no fenoina sy nasiam-panitsiana tamin'ny lalàna fehizoro laharana 7 aotraotra 2 tamin'ny 14 Febroary 2024. Didim-panjakana laharana 4 tamin'ny 13 Febroary 2024 anakana ny mpifidy an-datsabato amin'ny fifidianana solombavam-bahoaka. Didim-panjakana laharana 4 tsipika 4 tamin'ny 13 Febroary 2024 mametra ny abetsahan'ny fandraisana anjara ny mpilatsa-kofidiana rehetra amin'ny sara fanontana ny bulletin amin'ny fifidianana solombavam-bahoaka ary ny fombafomba fanonerana sy famerenam-bola. Didim-panjakana laharana 4 tsipika 25 tamin'ny 13 Martsa 2024 mametra ny isan'ny mpikambana ao amin'ny antenimieram-pirenena, ny fitsanjarana ny toerana manerana ny tany-pirenena ary ny famaritana ny farim-pifidianana amin'ny fifidianana solombavam-bahoaka. Didim-panjakana laharana 4 tsipika 26 tamin'ny 14 Martsa 2024 mamaritra ny modelin'ny singa taratasy sasatsasany foron'ny mpilatsa-kofidiana rehetra amin'ny fifidianana solombavam-bahoaka. Didim-panjakana laharana 4 tsipika 26 tamin'ny 14 Martsa 2024 mametra ny fombafomba fandaminana ny fifidianana solombavam-bahoaka. Araka reto singa taratasy reto, ny fitanana an-tsoratra avy amin'ny sampana mendraikitra ny fandrisambato, ny voka-pifidianana voasoratra ao amin'ny fitanana an-tsoratra sy taratasy fandrisambato natao teo anivon'ny birao fandatsaham-bato. Fanapa-kevitra laharana 12 Tsivalana Seny Tsivalana D Tsivalana 14 tamin'ny 20 Martsa 2024 nasiana fanovaraky ny fanapa-kevitra laharana 7 Tsivalana Seny Tsivalana D Tsivalana 2024 tamin'ny 20 Aprily 2024 sy araka ny fanapa-kevitra laharana 7 Tsivalana Seny Tsivalana D Tsivalana 2024 tamin'ny 7 Mey 2024 mametra ny listra
sy ny toerana misy ny birao fandatsaham-bato amin'ny fifidianana solombavam-bahoaka. Fanapakevitra laharana fahenina amin'ny 50 seny tsivalana D tsivalana 420 tamin'ny 9 aprily 2020 amaranana sy anambarana ny lisitra raikitry ny filatsahako-fidiana isaky ny farim-pifidianana ho an'ny fifidianana solombavam-bahoaka nataony 7 Mey 2020. Fanapakevitra laharana raiky amby 70 seny tsivalana D tsivalana 2020 tamin'ny raiky amby 10 Jona 2020 amoahana ny vokatra vonjimaiky ny fifidianana solombavam-bahoaka nataony 7 Mey 2020. Rehefa noenona Ramatosy Andriamatoa Isa ny mpanolo-tsaina avy momba ny lalam-pandrenana tamin'ny fampakarantenina nataon'izy ireo avy. Rehefa ny fampidiniana araka ny lalàna, ny fitsarana avy momba ny lalam-pandrenana dia nanankina tamin'ireto manaraka reto. Voalohany, satria ny fitsarana avy momba ny lalam-pandrenana nanomboka ny 3 Mey 2020 hatramin'ny 13 Jona 2020 dia naray fitoriana miisa 5,700 izay voatanisa ao anatin'ny tovana pirofo. Ny amin'ny fahefamitsara ny fitsarana etona, satria araka ny voalazany andinin'ny 920 teboka 4 amin'ny lalam-pandrenana, akoatra ny raharaha ampisahan'ny andinin'ny hafa ao amin'ny lalam-pandrenana ary araka ny fepetra voalazan'ny lalàna fehizoro, dia ny fitsarana avy momba lalam-pandrenana no mitsara ny fifanolanana eo amin'ny fisotry ny fitsapakevim-bahoaka, ny fifidianana filohan'ny repoblika ary ny fifidianana solombavam-bahoaka sy ny loholona. Ary araka ny voalazany andinin'ny 200 andalana voalohany amin'ny lalàna fehizoro laharana 724 ny fitsarana avy momba lalam-pandrenana no manapaka amin'izay rehetra fangataham-pitsarana ifanolanana momba ny fitsapakevim-bahoaka, ny fifidianana filohan'ny repoblika, ny fifidianana solombavam-bahoaka sy ireo loholona. Ary ny andalana voalohany amin'ny andinin'ny 770 amin'ny lalàna fehizoro laharana 724 mikasika ny fifidianana solombavam-bahoaka ao amin'ny anteny miram-pirenena dia milaza fa ny fitsarana avy momba lalam-pandrenana no maefa itsara izay rehetra fangatahana na fanoerana mikasika ny toe-javatra izay mandrafitra ny fikarakarana ny raharaham-pifidianana sy ireo izay mikasika ny fisotry ny latsabato. Koa arak'izany dia mitombina ny fahefamitsara ny fitsarana avy momba ny lalam-pandrenana. Satria ny andinin'ny 50 amin'ny lalàna fehizoro laharana 720 mikasika ny fifidianana solombavam-bahoaka ao amin'ny terminam-pirenena dia manambara ao amin'ny andalana voalohany fa ny fizotry ny paikarahana eo anatrehan'ny fitsarana avy momba ny lalam-pandrenana ho an'izay rehetra fandavana mikasika ny fifidianana solombavam-bahoaka dia atao araky ny fepetra voalazany andinin'ny 2,900 hatramin'ny 7,900 amin'ny lalàna fehizoro mikasika ny fitondrana kapoben'ny fifidianana sy ny fitsapakevim-bahoaka, ankoatra ny fepitoana fitarainana sy ny fepitoana fanaovana ny lahateny ho fiarovan-tena. Ary araka ny andinin'ny 2,900 andalana 4 amin'ny lalàna fehizoro laharana 720 ny fitakiana ny maharadalàna ny raharaham-pifidianana dia misokatra ny apitson'ny andro anaovana ny latsabato hatramin'ny amoahana ny vokatra vonjimaika ataon'ny vaomera-pirenena maleo-tena misahana amin'ny fifidianana. Ary araka ny andinin'ny 400 amin'ny lalàna fehizoro laharana 720 mikasika ny fitsipika kapoben'ny feny fifidianana sy ny fitsapakevim-bahoaka, ny fitoriana izay atao sosina roa tsy ampandoavina jia sara-piraketana am-boky mba tsy hahafoana azy dia tsy maintsy soniavina ary misy ny anaran'ny mpitory, ny fonenany, ny kopi marina ara-dalàna ny kara-pifidianana nomena maimaim-poana na didim-pitsarana nomeny vaomera-pirenena maleo-tena misahana ny fifidianana na ny ratsa-maingaika ny eo anivon'ny faritra araky ny fisehon-javatra. Ny fanondrona araky ny fisehon-javatra ny safidy na ny anarana sy ny fanampiny anaran'ilay na ireo olom-boafidy izay toerina ny fifidianana azy. Ny antony amaharana sy toan-kevitra ho fanafoanana izany. Tsy maintsy ampiarahana amin'ny fitoriana ireo singa taratasy novokarina rehetra anaporofona ny antony amaharana. Ireo taratasy ireo dia mety ho taratasy notoavina na ara-panjakana na fijoroana vavolombelona miendrika an-tsoratra
izany mety ho mahaleo tena na iombonana. Ny fanambarana mahaleo tena dia soniavin'ny vavolombelona tsirairay. Ny fanambarana iombonana kosa dia soniavin'ny vavolombelona roa na maromaro manatrika miaraka amin'ny filazana ny anaran'izy ireo. Ireo singa taratasy ireo dia afaka tohanana amin'ny fomba rehetra na ankalana izay heverin'ny mpitory fa ilaina. Masy mandidy amin'ny fandanjalanjana ny herin'ireo singa taratasy novokarina ho porofo ny fitsarana avy momba ny lalam-pandrenana. Satria ho fampiarana io andinina io dia anjaran'ny mpanao fitoriana ny mitondra porofony izay zavatra lazainy, ary ny fitsarana avy momba ny lalam-pandrenana no masy mandidy amin'ny fandanjalanjana ny herin'ny taratasy entina ho porofo. Ary amin'ny lalàna mikasika ny fifidianana amin'ny ankapobeny dia tombanana ho ara-dalàna ny latsabato mandra-pisian'ny porofo mifanohatra amin'izany, ary tsy mampiovy izany ny filazana fotsiny antony tokony hanafoanana azy. Koa raha toy ny fitsarana avy momba lalam-pandrenana tsy afaka manaporofo ny zavatra lazainy sy manova ho tena zavamisy ny aya mikasika ny fananan-kerin'ny latsabato dia tsy maintsy laviny ny fitoriana. Ary ankoatr'izay, ny mpanao fitoriana dia tsy maintsy manaporofo fa misy fiantraikany amin'ny voka-pifidianana ilay fandikan-dalàna. Koa tsy misy azo ny fitsarana avy etona atao afa-tsy ny mandahy, satria tsy mitombina ny fitoriana tsy misy porofo na tsy ampy porofo entina manohana ny antony lazainy. Ary laviny fitsarana avy etona ihany koa ny fangatahana misy porofo nefa heveriny fa tsy maharesy lahatra. Ka toy izany indrindra ny momba ny fijoroana vavolombelona, na nosoniavin'ny vavolombelona telo aza farafaratsiny, ary na mafisiny singa taratasy hafa ao anatin'ny fehezan-taratasy nady, toy izany koa ny fitanana an-tsoratra nataon'ny vaditany izay tsy nanatry maso ny zavamisy fa nandray an-tsoratra fotsiny andro maromaro taty aoriana izay nilazaina taminy. Ka ny zavatra lazain'ny mpanao fitoriana ka tsy misy porofo dia tsy ahafahan'ny fitsarana avy momba ny lalam-pandrenana mandanjalanja na mitombina izany na tsy. Ka noho izany, ireo fitoriana rehetra tsy nisy porofo na nisy porofo fa tsy ampy hanamarinana ny fandikan-dalàna ny tranga na koa porofo tsy maharesy lahatra dia lavina avokoa. Noho ireo anton'ireo, ny fitsarana avy momba ny lalam-pandrenana dia mamoaka izao didy izao. Andiny voalohany, ambara fa lavina ny fitoriana ao amin'ny tovana fahaefatra noho ny tsy fampiana na tsy fisian'ny porofo na noho ny porofo tsy maharesy lahatra. Andiny faharoa, izao didim-pitsarana izao dia ampahafantariny ireo mpanao fitoriana, avoaka amin'ny tranonkalan'ny fitsarana avy momba lalam-pandrenana sy ao amin'ny gazety mpanjakan'ny repoblika, ary eto petadrindrina eto amin'ny fiobe toeran'ny fitsarana avy momba lalam-pandrenana. Ny fampidiniana arak'izany tamin'ny fotoam-pitsarana Pabemaso natao teto Antananarivo ny alakamisy 17 Jona taona 2024 tamin'ny 10 ora maraina. Didim-pitsarana laharana faha 20 ACC Tsivalana AR tamin'ny faha 17 ny volana Jona 2024 mikasika ny fandavana ny fitoriana mahakasika fandikan-dalàna ara-keloka nandritra ny fifidianana solombavam-bahoaka natao ny faha 20 ny volana May 2024. Ny fitsarana avy moa ny lalam-panorenana araka ireto rijanteny ireto. Ny lalam-panorenana ny tsy volana laharana fa 1 tsipika ohatraohatra telo tamin'ny faha 18 ny volana Novambra 1 anaovana ny lalàna fehizoro mikasika ny fitsarana avo momba ny lalam-panorenana. Ny lalàna fehizoro laharana fa 18 tsipika ohatraohatra valo tamin'ny faha 12 ny volana May 2024 mikasika ny fitsipika ankapobeny ny feno fifidianana sy fitsapakevy-bahoaka. Ny lalàna fehizoro laharana fa 18 tsipika ohatrafolo tamin'ny faha 12 ny volana May 2024 mikasika ny fifidianana solombavam-bahoaka ao amin'ny teny mera-pirenena no fenoina sy nasimpanitsina tamin'ny lalàna fehizoro laharana fa 17 tsipika ohatraohatra roa tamin'ny faha 14 ny volana Febroary 2024. Didim-panjakana laharana fa 7 tsipika 3 7
tamin'ny 17 ny volana febroary 2024 izay anekana ny mpifidy handatsabato amin'ny fifidianana sy olombavam-bahoaka. Didim-panjakana laharana fa 2024 tsipika 476 tamin'ny 17 ny volana febroary 2024 mametra ny habetsahany fandraisana anjarany mpilatsa-kofidiana rehetra amin'ny sara fanontana ny bileta amin'ny fifidianana sy olombavam-bahoaka ary ny fombafomba fanontana fanonerana ny famerenam-bola. Didim-panjakana laharana fa 2024 tsipika 220 tamin'ny 17 ny volana martsa 2024 mametra ny isan'ny mpikambana ao amin'ny antenimera-pirenena ny fitsinjirana ny toerana manerana ny tany-pirenena ary ny famaritana ny fifidianana amin'ny fifidianana sy olombavam-bahoaka. Didim-panjakana laharana fa 2024 tsipika 470 tamin'ny 17 ny volana martsa 2024 mamaritra ny modelin'ny singa-taratasy sasatsasany firon'ny mpilatsa-kofidiana rehetra amin'ny fifidianana sy olombavam-bahoaka. Didim-panjakana laharana fa 2024 tsipika 570 tamin'ny 17 ny volana martsa 2024 mametra ny fombafomba fandaminana ny fifidianana sy olombavam-bahoaka. Araka ireto singa-taratasy ireto: ny fitanana-tsoratra avy amin'ny sampana miandraikitra ny fanisam-bato, ny voka-pifidianana voasoratra ao amin'ny fitanana-tsoratra sy taratasy fanisam-bato natao teo anivon'ny biro fandatsaham-bato. Fanapahan-kevitra laharana fa 820 tsipika seny tsivalana de tsivalana 2024 tamin'ny 17 ny volana martsa 2024 nasiana fanovana araka ny fanapahan-kevitra laharana fa 870 tsivalana seny tsivalana de tsivalana 2024 tamin'ny 20 volana april 2024 sy 2024 sy araka ny fanapahan-kevitra laharana fa 30 tsivalana seny tsivalana de 2024 tamin'ny 17 ny volana me 2024 mametra ny listra sy ny toerana misy ny biro fandatsaham-bato amin'ny fifidianana sy olombavam-bahoaka. Fanapahan-kevitra laharana fa 950 tsipika seny tsivalana de tsivalana 2024 tamin'ny 20 aprily 2024 amaranana sy anambarana ny listra raikitry ny filatsa-kofidiana isaky ny fari-pifidianana ho amin'ny fifidianana sy olombavam-bahoaka natao ny 17 ny volana me 2024 sy 2024. Fanapahan-kevitra laharana fa 170 tsipika seny tsivalana de tsivalana 2024 tamin'ny 20 ny volana jona 2024 amoahana ny vokatra vonjimaika ny fifidianana sy olombavam-bahoaka natao ny 17 ny volana me 2024 sy 2024. Rehefa noenona Ramatoa sy Andriamatoa isan'ny mpanolo-tsaina avy moalana mpanorenana tamin'ny fampakaran-teny nataon'izy ireo avy. Rehefa ny fampidiniana araka ny lalàna. Ny fitsarana avy moalana mpanorenana dia nanankina tamin'ireto manaraka ireto. Satria ny fitsarana avy moalana mpanorenana nanomboka ny 17 ny volana me 2024 hatramin'ny 13 ny volana jona 2024 dia naharay fitoriana miisa 30 izay hita ao amin'ny tovana fandikan-dalàna ara-keloka. Ny amin'ny fahefa-mitsara ny fitsarana etoana. Satria araka ny voalazana andiny 240 teboka 4 amin'ny lalam-panorenana ankoatra ny raharaha ampisahan'ny andininy hafa ao amin'ny lalam-panorenana ary araka ny fepetra voalazany lalàna fehizoro dia ny fitsarana avo momba ny lalam-panorenana no mitsara ny fifanolanana eo amin'ny fizotry ny fitsapakevy-bahoaka, ny fifidianana ny filohan'ny repoblika ary ny fifidianana sy olombavam-bahoaka sy ny loholona. Ary araka ny voalazany andiny 200 andalana voalohany amin'ny lalàna fehizoro laharana fa 20 sy 20 tsipika 880 ny fitsarana avo momba ny lalam-panorenana no manapaka amin'izay rehetra fangataham-pitsarana ifanolanana momba ny fitsapakevy-bahoaka, ny fifidianana ny filohan'ny repoblika, ny fifidianana ireo sy olombavam-bahoaka sy ireo loholona.
ary ny andalana voalohany amin'ny andininy valo amby efapolo amin'ny lalàna fehizoro laharana fa valo amby folo sy roa arivo tsipikotra folo mikasika ny fividiana sy lombavam-bahoaka amin'ny antenimieram-pirenena dia milaza fa ny fitsarana avy moalalam-panorenana no maefa hitsara izay rehetra fangatahana na fanoherana mikasika ny toe-javatra izay mandrafitra ny fikarakarana ny raharaham-pifidianana sy ireo izay mikasika ny fizotry ny latsabato. Koa arak'izany mitombona ny fahefa mitsara ny fitsarana avo momba ny lalam-panorenana. Satria ny lalàna fehizoro laharana fa valo amby folo sy roa arivo tsipika ohatraohatra valo tamin'ny faha 12 ny volana May valo amby folo sy roa arivo mikasika ny fitsipika ny kapobe ny feny fifidianana sy ny fitsapakevim-bahoaka dia nanokana ny lohateny fahaenina izay misy ny andininy faha 970 ka hatramin'ny faha 970 ho an'ireo fepetran-dalàna mahakasika ny fifidianana. Ary ny maromarina kokoa ny andininy faha 770 amin'io lalàna io dia milaza fa na dia eo aza ny sazy nambaran'ny antoko-pitsarana momba ny fifidianana, ny fampanoavana dia manenjika ny tsy fanarahan-dalàna rehetra mampiseho endrika adieloka voalazan'ity lalàna fehizoro ity. Ankoatra ny fepetra eo amin'ny andalana voalohany amin'ity andininy ity, ny fampanoavana dia mampiasa ny fitoriana ampahabe maso ho an'ny fandikan-dalàna hafa rehetra. Koa ho fampiarana io andininy io, ny tonimpampanolo-lalàna mahefa dia afaka mandray antanana avy hatrany ny raharaha. Satria ny andininy faha 830 amin'ny lalàna voalaza etsy ambony dia milaza fa ny lehibe ny antoko-pitsarana momba ny fifidianana, ny vaomieram-pirenena mahaleo tena amin'ny sanany fifidianana sy izay rehetra manam-pahefana ara-pitondrana dia afaka mitondra ny raharaha eo anatrehan'ny fampanoavana mahefa mba hanenjika ireo tomponantoka amin'ny fandikan-dalàna voatanisa eo amin'ny lalàna fehizoro ity izay fantany ny fisiany. Satria arak'izany tsy anjaran'ny fitsarana avo momba lalam-panorenana izay mitsara ny fifanolana momba ny fifidianana no mampihatra sazy arakeloka amin'ny raharam-pifidianana, ka ireo raharaha ahitana fandikan-dalàna arakeloka voarain'ny fitsarana etoana dia entiny eo anatrehany fampanoavana mifanandrify amin'izany avokoa. Noho ireo anton'ireo, ny fitsarana avo momba ny lalam-panorenana dia mamoaka izao didy izao. Andiny voalohany, tsy ao anatin'ny faripahefan'ny fitsarana avo momba ny lalam-panorenana ny fifanolana mikasika ny fandikan-dalàna arakeloka eo amin'ny lafiny fifidianana hita ao amin'ny tovana fahatelo. Andininy faharoa, ny fanaovana fanenjehana amin'ny adieloka dia anjara ny fampanoavana izay azony mpitsara ny fifidianana hitondrana ny raharaha. Andininy fahatelo, izao didim-pitsarana izao dia ampahafantarina ireo mpanao fitoriana havoaka amin'ny tranokalan'ny fitsarana avo momba ny lalam-panorenana sy ao amin'ny gazety-mpanjakana ny Repoblika ary hatao petadrindrina ao amin'ny foben'ny toeran'ny fitsarana avo momba ny lalam-panorenana. Ny fampidiniana araka izany tamin'ny fotoam-pitsarana mpahabe maso natao teto Antananarivo ny alakamisy faha 7 ny volana Jona taona 2024 tamin'ny 10 ora maraina. Didim-pitsarana laharana faha-30 tsipika ACC Tsivalana AR tamin'ny 17 Jona taona 2024 mikasika ny fangatahana fanalana andaharana mpilatsako fidiana nandritra ny fifidianana sy olombavambahoaka natao tamin'ny 17 May 2024. Ny fitsarana momba ny lalam-panorenana araka ireto rijanteny ireto: ny lalam-panorenana ny tsy volana laharana fa 2024 tsipika ohatrohatra telo tamin'ny 12 Novambra 2024 anaovana ny lalàna fehizoro mikasika ny fitsarana avo momba ny lalam-panorenana. Ny lalàna fehizoro laharana fa 12 tsipika ohatrohatra valo tamin'ny 12 May 12 mikasika ny fitsipika amin'ny kapobeny mifeny fifidianana sy ny fitsakam-pim-bahoaka.
ny lalàna fehizoro laharana fa 24 tsipika ohatra folo tamina 1 Mey 24 mikasika ny fifidianana sy olombavambahoaka ao amin'ny antenimiram-pirenena no fenona sy nasiam-panitsena tamin'ny lalàna fehizoro laharana fa 24 tsipika ohatra roa tamin'ny 14 Febroary 2022. Didim-panjakana laharana fa 12 tsipika 700 tamin'ny 17 Jona 2022 mamaritra ireo fepetra fampiarana ny andininy sasantsasany amin'ny lalàna fehizoro laharana fa 12 tsipika ohatra valo tamina 12 Mey 2022 mikasika ny fitsipika mikapobeny ny feny fifidianana sy fitsapan-kevi-bahoaka. Ny didim-panjakana laharana fa 20 sy 2 tsipika 770 sy 200 tamin'ny 13 Febroary 20 sy 2 anekana ny mpifidy an-Datsabato amin'ny fifidianana sy olombavambahoaka. Ny didim-panjakana laharana fa 17 sy 2 tsipika 770 sy 200 tamin'ny 13 Febroary 20 sy 2 mametra ny abetsahany fandraisana anjarany mpilatsa-kofidiana rehetra amin'ny sarany fanotanany bileta amin'ny fifidianana sy olombavambahoaka ary ny fombafomba fanorenana sy famerenam-bola. Didim-panjakana laharana fa 17 sy 2 tsipika 20 sy 500 tamin'ny 13 Marsa 17 sy 2 mametra ny mpikambana ao amin'ny antenimiram-pirenena ny fitsinjarana toerana manerana ny tany-pirenena ary famaritana ny fari-pifidianana amin'ny fifidianana sy olombavambahoaka. Didim-panjakana laharana fa 17 sy 2 tsipika 700 tamin'ny 17 Marsa 20 sy 2 mamaritra ny modely ny singan-taratasy sasantsasany foron'ny mpilatsa-kofidiana rehetra amin'ny fifidianana sy olombavambahoaka. Didim-panjakana laharana fa 17 sy 2 tsipika 500 tamin'ny 14 Marsa 17 sy 2 mametra ny fombafomba fandaminana ny fifidianana sy olombavambahoaka. Araka ireto singan-taratasy ireto ny fitanana an-tsoratra avy amin'ny sampana miandraikitra ny fanisaham-bato. Ny voka-pifidianana voasoratra ao amin'ny fitanana an-tsoratra sy ny taratasy fanisaham-bato natao teo anivon'ny Bureau fandatsaham-bato. Fanapahan-kevitra laharana fa 20 tsivalana seny tsivalana D tsivalana 14 sy 2 tamin'ny 20 Marsa 14 sy 2 nasiana fanovana araka ny fanapahan-kevitra laharana fa 17 tsivalana seny tsivalana D tsivalana 14 sy 2 tamin'ny 20 Avrily taona 14 sy 2 sy araka ny fanapahan-kevitra laharana fa 13 tsivalana seny tsivalana D tsivalana 14 sy 2 tamin'ny 17 Mey 14 sy 2 mametra ny lisitra sy ny toerana misy ny Bureau fandanjaham-bato amin'ny fifidianana sy olombavambahoaka. Fanapahan-kevitra laharana fa 19 tsipika seny tsivalana D tsivalana 14 sy 2 tamin'ny 19 Aprily 14 sy 2 amaranana sy anambarana ny lisitra raikitra ny filatsan-kofidiana isaky ny fari-pifidianana ao amin'ny fifidianana sy olombavambahoaka natao tamin'ny 17 Mey 14 sy 2. Fanapahan-kevitra laharana fa 17 tsipika seny tsivalana D tsivalana 14 sy 2 tamin'ny 12 Jona 14 sy 2 amoana ny vokatra vonjimaika ny fifidianana sy olombavambahoaka natao tamin'ny 7 Mey taona 14 sy 2. Rehefa noenona ramatoa sy andriamatoa isany mpanolo-tsaina avo momba lalam-panorenana tamin'ny fampakaranteny nataon'izy ireo avy
rehefa ny fampidinika araka ny lalàna. Ny fitsarana avo momba lalam-pandrorenana dia nanankina tamin'ireto manaraka ireto. Satria ny fitsarana avo momba lalam-pandrorenana nanomboka tamin'ny 30 Mey 2024 hatramin'ny 30 Jona 2024 dia navaray fitoriana izay voatanisa ao amin'ny tovana faha 4. Ny amin'ny fitsarana, ny amin'ny fahefamitsara ny fitsarana etoany. Satria araka ny voalazany andininy fa 19 teboka 4 ao amin'ny lalam-pandrorenana, ankoatra ny raharaha ampisahan'ny andininy hafa ao amin'ny lalam-pandrorenana, ary araka ny fepetra voalazany lalàna fehizoro dia ny fitsarana avo momba lalam-pandrorenana no mitsara ny fifaноlanana eo amin'ny fizotrany fitsapan-kevim-bahoaka, fifidianana filohan'ny repoblika ary ny fifidianana solombavam-bahoaka sy ny loholona. Ary araka ny voalazany andininy fa 200 andalana voalohany amin'ny lalàna fehizoro laharana fa 20 sy 200 tsipika ohatrohatra 7 ny fitsarana avo momba lalam-pandrenana no manapaka amin'izay rehetra fangatam-pitsarana ifanolanana momba ny fitsapan-kevim-bahoaka, ny fifidianana filoham-pirenena, filohan'ny repoblika, ny fifidianana ireo solombavam-bahoaka sy ireo loholona. Ary ny andalana voalohany ao amin'ny andininy fa 27 ao amin'ny lalàna fehizoro laharana fa 20 sy 200 tsipika ohatrohatra 10 mikasika ny fifidianana solombavam-bahoaka ao amin'ny teny miram-pirenena dia milaza fa ny fitsarana avo momba lalam-pandrorenana no maefa mitsara izay rehetra fangatahana na fanoerana mikasika ny toe-javatra izay mandrafitra ny fikarakarana ny raharam-pifidianana sy ireo izay mikasika ny fizotry latsabato. Koa araka izany dia mitombina ny fahefana mitsara ny fitsarana avo momba ny lalam-pandrorenana. Ny amin'ny antony fanalana andaharana, satria misy fangatana fanalana andaharana isan-karazany napetraka tao amin'ny fitsarana avo etoana mahakasika kandida maromaro, ary maro ny antonantony lazainy mpanao fitoriana anoana ny fangatany fanalana andaharana. Satria araka ny andininy fa 9 sy 200 ao amin'ny lalàna fehizoro laharana fa 20 sy 20 tsipika ohatrohatra 7 mikasika ny fitsipika mikapobe ny feny fifidianana sy ny fitsapan-kevim-bahoaka izay milaza fa ny olona rehetra misahana ny asa ambaratonga ambony na ny asa ambaratonga ambony sivily na ny miaramila mpanjakana milatsa-kofidiana amin'ny fifidianana izay tsy nametraka fialana araka ny andininy fahenina amin'ity lalàna fehizoro ity dia iarany fanalana andaharana. Izany dia mitovy ho an'ireo mpilatsa-kofidiana rehetra amin'ny fifidianana izay manao fanambarana eo masom-bahoaka izay miendrika anao fanalambaraka amin'ny tokon-draharaha momba ny fifidianana na ny androm-pitondrana momba ny fifidianana na mikendry ny anao fanerena izy ireo alohany anapahany izany. Ka ho fampiarana izany ny antony mikasika ny fanalana andaharana, kandida dia efa noferany lalàna mazava tsara. Satria araka izany tsy mitombina ny fangatana fanalana andaharana mpilatsa-kofidiana sy olom-bavam-bahoaka raha tsy amin'ireto tranga ireto fandraisana anjara amin'ny fifidianana sy olom-bavam-bahoaka nefa tsy nametra-pialana amin'ny asa ambony na asa mpanjakana ambony na manao fanalambaraka i masom-bahoaka ny voamieram-pirenena maleo tena misahana ny fifidianana, ny sampina mpanisa vato na izay rehetra vondrona manana ndraikitra amin'ny fizotra ny fifidianana na koa ireo fitsarana misahana ny fifidianana na manao tsindry amin'ireo vondrona voalaza etsy ambony mba hanodinana ho an'ny tombontsony ny voka-pifidianana. Ka tsy misy fepetra-ndalàna na iray aza manome alalana ny fitsarana etoana anonona
fanalana andaharana platsako fidiana iray no ny antony hafa ankoatra ireo telo voalaza etsy ambony ireo. Ka tsy nisy na dia iray aza tamin'ireo fangatana fanalana andaharana platsako fidiana voaray teo anivon'ny fitsarana avy momba lalam-panorenana namaly ireo fepetra ireo. Ka noho izany dia lavina avokoa ireo taratasy fitoriana voaray mangataka fanalana andaharana platsako fidiana solom-bavam-bahoaka. No ireo antony ireo ny fitsarana avo momba ny lalam-panorenana dia mamoaka izao didy izao. Andininy voalohany, lavina sady tsy azo raisina ny fangatana fanalana andaharana kandida arak'izay ao amin'ny tovana voalohany sy fahefatra. Andininy faharoa, izao didim-pitsarana izao dia ampafantarina ireo mpanao fitoriana avoaka amin'ny tranonkalan'ny fitsarana avy momba lalam-panorenana sy ao amin'ny gazety mpanjakana ny repoblika ary atao petadrindrina ao amin'ny foben'ny toerany fitsarana avy momba ny lalam-panorenana. Ny fampidinina arak'izany tamin'ny fotoam-pitsarana Mpabemaso natao teto Antananarivo ny alakamisy 17 ny volana Jona taona 2020 tamin'ny 10 ora maraina. Dinim-pitsarana laharana faha 130 tsipika RCC AR tamin'ny 17 Jona 2020 anambarana ny vokatra ofisialy ny fifidianana solombavam-bahoaka natao ny 17 Mey 2020. Ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana araka ireto rijanteny reto. Ny lalam-panorenana ny tsy volana laharana faha 2020 aotraotra telo tamin'ny 18 Novambra 2020 anaovana ny lalàna fehizoro mikasika ny fitsarana avo momba ny lalam-panorenana. Ny lalàna fehizoro laharana faha 2020 aotraotra valo tamin'ny 12 Mey 2020 mikasika ny fitsipika ankapobeny ny feny fifidianana sy ny fitsapakevim-bahoaka. Ny lalàna fehizoro laharana faha 2020 aotra folo tamin'ny 12 Mey 2020 mikasika ny fifidianana solombavam-bahoaka ao amin'ny antenimieram-pirenena nofenoina sy nasipantsiana tamin'ny lalàna fehizoro laharana faha 2020 aotraotra roa tamin'ny 14 Febroary 2020. Ny didim-panjakana laharana faha 2020 20 tamin'ny 17 Jona 2020 mamaritra ireo fepetra fampiarana ny andininy sasatsasany amin'ny lalàna fehizoro laharana faha 2020 aotraotra valo tamin'ny 12 Mey 2020 mikasika ny fitsipika ankapobeny ny fey ny fifidianana sy ny fitsapakevim-bahoaka. Ny didim-panjakana laharana faha 4 tamin'ny 13 Febroary 2020 anaikana ny mpifidy an-datsabato amin'ny fifidianana solombavam-bahoaka. Ny didim-panjakana laharana faha 4 tamin'ny 13 Febroary 2020 mametra ny abetsahan'ny fandraisana anjaran'ny platsako fidiana rehetra amin'ny sara fanontanany bilta amin'ny fifidianana solombavam-bahoaka ary ny fombafomba fanonerana ny sy famerenam-bola. Ny didim-panjakana laharana faha 4 2,20 tamin'ny 13 Martsa 2020 mametra ny isampikambana ao amin'ny antenimieram-pirenena ny fitsinjarana ny toerana manerana ny tany-pirenena ary ny famaritana ny farim-pifidianana amin'ny fifidianana solombavam-bahoaka.
Ny didim-panjakana laharana faha 424 426 tamin'ny 14 martsa 2024. Mamaritra ny modelin'ny singa taratasy sasatsasany firoan'ny pilatsako fidiana rehetra amin'ny fifidianana solombavam-bahoaka. Ny didim-panjakana laharana faha 424 570 tamin'ny 14 martsa 2024 mametra ny fombafomba fandaminana ny fifidianana solombavam-bahoaka. Araka ireo singa taratasy ireto, ny fitanana an-tsoratra avy amin'ny sampana miandraikitra ny fanisam-bato, ny voka-pifidianana voasoratra amin'ny fitanana an-tsoratra sy taratasy fanisam-bato natao teo anivon'ny birao fandatsaham-bato, ny fanapahan-kevitra laharana faharoa amby roapolo seny D 424 tamin'ny 12 martsa 2024. Nasiana fanovana araka ny fanapahan-kevitra laharana fa 750 seny D 424 tamin'ny 20 aprily 2024 sy araka ny fanapahan-kevitra laharana fa 370 seny D 424 tamin'ny 17 Mei 2024 mametra ny listra sy ny toerana misy ny birao fandatsaham-bato amin'ny fifidianana solombavam-bahoaka. Ny fanapahan-kevitra laharana fa 450 seny D 424 tamin'ny 12 aprily 2024 amaranana sy anambarana ny listra raikitry ny filatsahako fidiana isaky ny farim-pifidianana ho an'ny fifidianana solombavam-bahoaka natao ny 20 Mei 2024. Ny fanapahan-kevitra laharana fa 170 seny D 424 tamin'ny 12 Jona 2024 amoana ny vokatra vonjimaika ny fifidianana solombavam-bahoaka natao ny fa 20 Mei 2024. Rehefa noenoina ramatoa sy andrimatoa isany mpanolotsaina avo momba lam-panorenana tamin'ny fampakaran-teny nataon'izy ireo avy. Rehefa nodinihina ireo fitakiana hita tao amin'ny fitanana an-tsoratra ny raharaha-pifidianana, natao ny fanitsiana ny tadisoana tsinahy, natao ny fanarenana izay noheverina fa tsy maintsy ho natao sy ny fanafoanana tany saina etsy ambany, rehefa ny fampidinihana araka ny lalàna. Ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana dia nanankina tamin'ireto manaraka ireto: ny amin'ny fahefa-mitsaran'ny fitsarana etony, satria araka ny voalazany andiny fa 900 teboka 4 amin'ny lalam-panorenana, ankoatra ny raharaha ampisahan'ny andininy hafa ao amin'ny lalam-panorenana ary araka ny fepetra voalazan'ny lalàna fehizoro, dia ny fitsarana avo momba ny lalam-panorenana no mitsara ny fifanolanana eo amin'ny fizotrin'ny fitsapan-kevi-bahoaka, ny fifidianana ny filohan'ny repoblika ary ny fifidianana solombavam-bahoaka sy ny loholona. Satria araka ny voalazany andininy faharoanjato andalana voalohany amin'ny lalàna fehizoro laharana fa 724 aotra 7 ny fitsarana avo momba ny lalam-panorenana no manapaka amin'izay rehetra fangataham-pitsarana ny fanolanana momba ny fitsapan-kevi-bahoaka, ny fifidianana ny filohan'ny repoblika, ny fifidianana ireo solombavam-bahoaka sy ireo loholona. Ary ny andininy fa 770 amin'ny lalàna fehizoro laharana fa 724 aotra 10 mikasika ny fifidianana solombavam-bahoaka ao amin'ny anteny meram-pirenena dia milaza fa ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana no maefa amin'ny fandinihana ny fangatahana na fandavana rehetra mahakasika ny soratra fanamarinana izay anisan'ny mialoha ny raharaha-pifidianana
sy amin'izay rehetra mifandraika amin'ny fisotry ny latsabato. Izy ihany izy no hany maefa anamarina ny fanafoanana tanteraka na amin'ny ampahany izay mety ho vokatry ny fanadinoana ireo fombafomba fototra mahakasika ny filaminam-bahoaka. Koa arak'izany, mitombona ny fahefantsara ny fitsarana avo momba ny lalam-panorenana. Satria ny andininy 570 amin'ny lalàna fehizoro laharana 720 dia mamaritra fa ny fitsarana avo momba lalam-panorenana no manao ny fanambarana amin'ny fomba ofisialy ny voka-pifidianana raikitra ao anatin'ny fepitaona 9 andro manomboka ny vaninandro amoahana ho fantatry ny be sy ny maro ny voka-pifidianana vonjimaika nataon'ny vahomiram-pirenena mahaleo-tena misahana ny fifidianana. Ka ny fanapahan-kevitra laharana 170 seny dia 420 tamin'ny 12 jona 420 no raisin'ny vahomiram-pirenena mahaleo-tena mikasika ny fifidianana dia namoaka ny vokatra vonjimaika ny fifidianana solombavam-bahoaka nataony 17 Mey 420. Noho izany, ny famoahana amin'ny fomba ofisialy ny voka-pifidianana solombavam-bahoaka ataon'ny fitsarana etona anio 17 Jona 420 dia manaja ny fepitaona voatondro ny lalàna manan-kery. Mahakasika ireo fitoriana manana endrika fifaноlanana. Satria nodinian'ny fitsarana etony ireo fitoriana miisa 9,500 izay voaray nanomboka ny 3 Mey 420 ka hatramin'ny 13 Jona 420 araky ny didim-pitsarana. 17 tsipika HCC Tsivalana AR tamin'ny 17 Jona 420 momba ny tsy fahazona mandray fitarainana mikasika ny fifidianana solombavam-bahoaka natao ny 17 Mey 420. 18 tsipika HCC Tsivalana AR tamin'ny 17 Jona 420 momba ny fandikan-dalàna arakelika nandritra ny fifidianana solombavam-bahoaka natao ny 17 Mey 420. 17 tsipika HCC Tsivalana AR tamin'ny 17 Jona 420 momba ny fandavana fitarainana mikasika ny fifidianana solombavam-bahoaka natao ny 17 Mey 420 noho ny tsy fampina na tsy fisihana porofo. 30 tsipika HCC Tsivalana AR tamin'ny 17 Jona 420 momba ny fitoriana fanatsoahana andarana kandida nandritra ny fifidianana solombavam-bahoaka natao ny 17 Mey 420. Satria ny atao hoe fifanolanana momba ny fifidianana dia fitambaran'ireo ady misy nandritra ny fizotry ny latsabato na ny fanomanana ny fifidianana, fa izany dia mba ho fandrindrana ny latsabato, ny fampielezan-kevitra, ny fizotra ny fandatsaham-bato na ny fanambarana ny voka-pifidianana vonjimaika. Fa ny lalam-pifidianana izay nipotra avy amin'ny rijateny fe ireo fifidianana eto Madagasikara dia manana tanjony mba hahafahana miantoka ny fahamarinana ny fandatsaham-bato izay tena mifanaraka amin'ny tena safidim-bahoaka na rotsaka ireo mpifidy. Fa ny fahamarinana ny isam-bato dia mitaky fanajana ireo fepetra maromaro toy ny fahalalana, ny fitoviana, ny mangarahara
ary ny tsy ambarateny latsabato izay azo adika fa tsy nahitana teritery osoka na ireo tsy fanarahan-dalàna izay mety hitarika amin'ny fiovan'ny safidin'ireo mpifidy. Ka noho izany ny fahamarinan'ny latsabato dia azo adika ho fanehoana ny safidin'ireo mpandatsabato, ary raha toa ka sarotra ny mahalala mazava ny safidin'ny maronisa, ny mpitsara ny fifidianana dia nomeny lalàna fahefana anapa-kevitra ary anambary izany safidin'ny maronisa izany izay mety ho azo amin'ny alan'ny fanafoanana vokatra amin'ny birao fandatsam-bato na farim-pifidianana. Satria ny fitsarana avo momba ny lalam-pandrenana dia navo ray fitoriana avy tamin'ireo mpilatsako vidiana, ireo mpifidy ary ny mpanara-maso fifidianana safidy izay mifototra amin'ny fanitsakitsahana ny tsy fiandanian'ny fanjakana, ka tafiditra amin'izany tsy fanajana ny fampitoviana eo amin'ny samy mpilatsako vidiana, eo amin'ny fandikan-dalàna izay manakatsakana ny fahalalahana sy ny fahamarinan'ny latsabato. Fa voalazany indrindra amin'izany ireo fividianana vato, ny fisian'ny teritery na ny fanaparam-pahefana natao mba entina na miliviliana ny safidin'ireo mpandatsabato. Fa ireo fandikan-dalàna ireo dia voafaritra ary voasazon'ireo andininy 720 ka hatramin'ny 430 mikasika ny fitsipika ankapobe mifehy ny fifidianana. Eo amin'ny toa-kevitra mifaka amin'ny fandikana ny andininy fa 770 ao amin'ny lalam-pandrenana izay nataon'ny filohan'ny repoblika. Satria ny andininy fa 770 ny lalam-pandrenana dia milaza fa ny asan'ny filohan'ny repoblika dia tsy azo ampirafesina amina asa-panjakana na voafidim-bahoaka, asa mandrara hafa, asa ao anatin'ny antoko politika, vondrona politika na fikambanana ary fisahanana andraikitra eo anivon'ny fikambanam-pivavahana. Fa ny andininy fa 220 ao amin'ny lalàna fehizoro laharana fa 740 tsipika aotra valo mikasika ny fitsipika kapobe mifehy ny fifidianana dia milaza fa mandritra ny fepotona faharetan'ny fampelezan-kevitra amin'ny fifidianana dia rarahana izay rehetra fitokanana ofisialy. Tsy misy na ady iray aza filazana goavana mifandroy amin'izany na mikendry ny famoronana ny fahazon'ny antoko politika iray, mpilatsaka kofidiana iray na alisitry ny mpilatsaka kofidiana iray tombon-dainy azo ny fitondram-panjakana na vondrom-pahoaka paritra hitsinjara-pahefana atao mandritra ny vanim-potoana anaovana ny fampelezan-kevitra. Satria ny fitsarana avo etoana teo amin'ny heviny laharana fa 5 tsipika HCC Tsivalana ave tamin'ny 20 Marsa 2024 mifandraika amin'ny fangatahana hevitra nataon'ny filohan'ny repoblika ny amin'ny fifandraisana misy eo amin'ny fampiasan'ny vondrona politika ny teny filamatra amin'ny fifidianana solombahoaka sy ny fanitsakitsary ny andininy fa 770 ny lalam-pandrenana dia efa nitondra fanazavana fa ny famaritana amin'ny fomba mazava ny atao hoe fandraisana anjara feno ao anatin'ny antoko na vondrona antoko politika dia miseho amin'ny fomba roa: na ao anatin'ny rafim-pitantanana nasionaly toy ny komity mpitantana, ny birao mpanatanteraka na amin'ny mahafilohana sekretera jeneraly azy na mpikambana mavitrika na mpitolona. Fa ny filohan'ny repoblika dia efa napetra-pialana tamin'ny antoko TGV ary tsy manana anjara andraikitra na asa amandrara
ao anatin'ny vondrona politika isika rehetra miaraka amin'ny Andro Rajoelina ka tsy misy fifangaroana eo amin'ny asa sahaniny amin'ny mahafilohan'ny repoblika azy sy ny ao anatin'ny vondrona politika. Koa araka izany, mandritra ny fotoam-pifidianana na dia tsy afaka mandray anjara mivantana amin'ny fampelezan-kevitry ny mpilatsa kofidiana amin'ny fifidianana zany filohan'ny repoblika ary tsy afaka manatrika ny fivoriana karakarain'izy ireo ihany koa, dia afaka kosa maneho ny heviny momba ny raharaham-pirenena indrindra ny fifidianana sy solombavam-bahoaka. Satria araka izany, ny filoham-pirenena dia voatsikera noho ny nanehoany ny faniriny momba ny tokony isian'ny mpiara-miasa na olom-bafidy azo ny antoka sy vonina anatanteraka amin'ny pahatokiana ny fandaharan'asa izay ny fidianany vahoaka azy. Fa izany fanakevitra izany dia natao ivelan'ny fampelezan-kevitra ireo mpilatsa kofidiana amin'ny fifidianana solombavam-bahoaka ary ny fahalalahana sy ny tsy ambaratelon'ny mpifidianana dia iantohany sy ny hevitra fitokanana. Fa tsy manitsakitsaka ny foto-kevitry ny tsy fandaniana eo amin'ny fitantanan-draharaha ny fitsidian'ny filoham-pirenena mandritra ny vanim-potoana anaovany ny fampelezan-kevitra natao hanomezana foto-drafitrasa ilaina amin'ny andavanandro ny mponina. Fa araka ny voalaza ny andininy fa 10/7 amin'ny lalam-pandrenana dia andraikitry ny filohan'ny repoblika ny miantoka ny fampandehanana tsy tapaka sy mitohy ny raharaham-panjakana na dia mandritry ny fotoam-pifidianana azy. Ny amin'ny antom-pamaharana mifaka amin'ny fandikana ny foto-kevitry ny tsy fandaniana eo amin'ny fitantanan-draharaha-panjakana. Satria araka ny andininy fa 13 andalana farany amin'ny lalam-pandrenana, ny governemanta ny mampiasa ny fitondran-draharaha-panjakana ary araka ny andininy fa 15 tsipika 1/10 amin'ny lalam-pandrenana. Ny Prime Ministre lehibe ny governemanta no lehibe ny fitondran-draharaha-panjakana ka io andinin-dalàna io dia mametraka ny tsy tokony isian'ny fiandaniana amin'ny fitondran-draharaha-panjakana. Satria ny fitondran-draharaha-panjakana dia rafitra voalaminy araka ny ambaratonga-pitantanana manomboka any amin'ny ministera ka hatrany amin'ny fari-piadidiany raharaham-panjakana sy ireo birao-panjakana. Fa ny tanjon'ny fitondran-draharaha-panjakana dia ny fikatsahana ny tombotsoa iombonana ary ny fampandehanan-draharaha-panjakana dia ferany didy amandalàna maromaro ka anisan'izany ny tsy fitanilana eo amin'ny fitantanan-draharaha mandritra ny vanim-potoana mpifidianana, fa ny tsy fitanilana mandritra ny fifidianana dia miatra amin'ny fitantanan-draharaha-panjakana koa na dia voafeny izany aza ny fahalalahana maneho hevitry ny mpiasa-panjakana dia voary kosa ny fahalalahany amin'ny fieritreretana. Fa ny tsy fitanilana dia miantoka ny fitoviany rehetra mandritra ny fotoam-pifidianana, satria ny andininy fa 1/20 ny lalàna fehizoro 7/20 aotra 20 dia mahakasika manokana ny Prime Ministre amin'ny mahalehibe ny fitantanan-draharaha-panjakana azy sy ireo mpiasa-panjakana ary ireo ministra lehibe n'ireo mpiasa-panjakana mivantana. Koa noho izany, ny filohan'ny repoblika dia tsy ao anatin'ny fitantanan-draharaha-panjakana izay ao ambany fifehezan'ny Prime Ministre. Eo amin'ny tsy fisian'ny fitoviana eo amin'ny samy mpilatsaka ho fidiana. Satria ny foto-kevitry ny fitoviana eo amin'ny samy mpilatsaka ho fidiana dia iantohan'ny fitovim-pitantanana ireo mpilatsaka ho fidiana eo anatrehan'ny fitondran-draharaha-panjakana momba ny fifidianana. Fa ny mpilatsaka ho fidiana dia samy manana
solotena tsy maharitra eo amin'ny voameram-pirenena mahaleo-tena misahana ny fifidianana. Fanilarana nomena ny mpilatsaka fidiana tsirairay dia natao atsapaka. Satria manaraka izany, ny andininy fa 7/20 amin'ny lalàna laharana fa 7/24 ohatraohatra valo dia milaza fa ny fampielezan-kevitra amin'ny fifidianana dia fehezin'ny fenin-kevitra fototra manaraka etona. Ny rariny sy ny fitovian'ny vitana eo amin'ny mpilatsaka fidiana rehetra. Fa ny foto-kevitry ny rariny sy ny fitovian'ny vitana mandritra ny vanim-potoana anaovana fampielezan-kevitra dia midika fifampizarana ara-drariny ny fotoana fitenenana sy ny ora fandefasana amin'ny aina ao mandra-panjakana. Fa ny lalàna mikasika amin'ny fifidianana dia tsy manavaka ny mpilatsaka fidiana araka ny fireny ara-politika na avy amin'ny antoko manohana ny fitondrana na avy amin'ny mpiloitra na mahaleo-tena. Koa noho ireo voalaza rehetra ireo, ny fitoviana eo amin'ny ireo mpilatsaka fidiana dia hiatoan'ny lalàna ary anjaran'ny rafitra mikarakara fifidianana ny miantoka ny fanajana izany. Ny amin'ny fandraisana anjaran'ireo mpiasa-panjakana amin'ny fampielezan-kevitra. Satria araka ny andininy fa 80 eo amin'ny lalàna fehizoro laharana fa 7/24 ohatraohatra valo tamin'ny 2 Mey 7/24 mikasika ny fitsipika ankapobeny mifehy ny fifidianana sy ny fitsapakevim-bahoaka mivaky toy izao: rarana ny mpiasa-panjakana rehetra, sivily na miaramila sy mpiasa tsy ao anatin'ny efidraram-panjakana ary ny vondrom-bahoaka paritra hitsandrapa-efana izay fehezin'ny adidy aman'andraikitra amin'ny tsy fiandaniana. Ny fitozona, ny asa ampiny rehetra ary ny famarinana araka ny sazy voalazan'ny andininy fa 7/20 amin'ity lalàna fehizoro ity ho an'ny fandikan-dalàna mikasika ny fampielezan-kevitra, ny mandray anjara amin'ny fampielezan-kevitra mba hampandany mpilatsaka fidiana iray, lisitry ny mpilatsaka fidiana iray na safidy iray. Fa ny andininy 7/20 ao amin'io lalàna io ihany dia milaza fa na iza manao fanambarana imasom-bahoaka ho an'ny manohitra na mpilatsaka fidiana ny lisitry ny mpilatsaka fidiana na ny fisafidianana ny andro mialohan'ny andro anaovana ny latsabato dia saziana lamandy ariary 2 hetsy ariary ka hatramin'ny 5 hetsy ariary. Ny mpiasa-panjakana rehetra, sivily na miaramila, ny mpiasa rehetra tsy ao anaty efidraran'ny fanjakana ary ny vondrom-bahoaka paritra hitsindrapa-efana izay mandray anjara amin'ny fampielezan-kevitra momba ny fifidianana mba hampandany ny mpilatsaka fidiana iray ny lisitry ny mpilatsaka fidiana na ny fisafidianana amin'ireo ora fiasana dia hiaran'ireo sazy mitovy amin'ny izay voalaza etsy ambony. Koa satria eloka sazian'ny lalàna fehizoro voalaza eo ambony sy ny fifehezana manokana ny mpiasa-panjakana sasatsasany izany dia tompona andraikitra manokana ny amin'izay fihetsika sy fanapahan-kevitra ny raisiny ny mpiasa-panjakana manao fampielezan-kevitra. Fa tsy miteraka fanafoanana ny vato azon'ny kandida kosa izany raha tsy voapirofo fa nanova ny voka-pifidianana azon'ilay kandida toanany no sady misy fiatraikany ihany koa amin'ny famarinany latsabato. Noho izany dia tsy misy famaharana ny fangatahana mifaka amin'ny fampielezan-kevitra nataon'ny mpiasa-panjakana. Ny amin'ny kolokolo-pifidianana, fifidianana vato ary ny mety ho fanerena mahazo ny mpifidy. Satria ny lalàna fehizoro laharana 7/20 ohatraohatra valo tamin'ny 2 Mey 7/20 mikasika ny fitsipika akapobe mifehy ny fifidianana eo amin'ny andininy fa 3/30
dia milaza fa izay rehetra mivarotra na izay rehetra mividy vato amin'ny fifidianana dia hoelohina tsirairay avy amin'nylahmandy avo roeny amin'ny vidiny zavatra nyraisiny na nampanantenainy. Ankoatr'izany, izay rehetra olona ka nividy na nivarotra vato iray tamin'ny fisian'ny fifidianana na fitsapapikevi-bahoaka na ohatrinona vidiny dia verirezindroa tsy hizaka ny zo isam-batan'olona ananany no sady ambara fa tsy mahazo misahana asa-panjakana na rarana tsy hanao asa momba ny fifidianana mandritry ny 5 taona ka hatramin'ny 10 taona. Satria ny fifandirana mahakasika ireo heloka dia tafiditra ao anatin'ny fahefan'ny fitsarana adeloka, fa na izany aza nefa noho ny fisian'ny tranga tsy azo esorina amin'ny fizotra ny fanatanterahana latsabato sy araka ny fitsipika fototra ny fahafenoam-pahefana itsara momba ny fifidianana izay nalaina tao amin'ny andininy fa 200 tao amin'ny lalàna fehizoro laharana fa 2024 ohatraohatra 7 mikasika ny fitsipika kapobeny mifeny fifidianana sy ny fitsapakevim-bahoaka izay mamaritra fa ny fitsarana avo momba ny lalam-panorenana no manapaka amin'izay rehetra fangataham-pitsarana ifanolanana momba ny fitsapakevim-bahoaka, ny fifidianana ny filohan'ny repoblika, ny fifidianana ireo solombavam-bahoaka sy ireo olona. Fa io andininy io dia mbola nofenon'ny andininy fa 400 izay milaza mazava toy izao: tsy maintsy ampiarahina amin'ny fitoriana ireo singa taratasy novokarina rehetra anaporofona ny antony amaharana. Ireo taratasy ireo dia mety ho taratasy notoavina na ara-panjakana na fijoroana vavolombelona miendrika tsoratra, izany dia mety ho maleo tena na iombonana. Ny fanambarana maleo tena dia soniavin'ny vavolombelona tsirairay. Ny fanambarana iombonana dia soniavin'ny vavolombelona roa na maromaro manatrika miaraka amin'ny filazana ny anaran'izy ireo. Ireo singa taratasy ireo dia afaka toanana amin'ny fomba rehetra na ankalalahana izay heverin'ny mpitory fa ilaina. Masy mandidy amin'ny fandanjalanjana ny herin'ireo singa taratasy novokarina ho porofo ny fitsarana avo momba ny lalam-panorenana na ny fitsarana momba ny ady atao amin'ny fanjakana. Satria ny fitsarana avo etona dia natao andray fanapahan-kevitra amin'ireo tranga voamarina fa nisy akony lehibe amin'ny famarinan'ny latsabato, koa raha misy osoka dia tsy hanafoana ny voka-pifidianana raha tsy misy fiatraikany eo amin'ny valim-pifidianana izany. Fa ny fitsarana misahana ny fifidianana dia mitsara ny fahamarinan'ny latsabato izay ahitana taratra ny roy eo amin'ny valim-pifidianana sy ny safidiny maro anisy. Koa noho izany, ny fitsarana avo momba ny lalam-panorenana dia mandanja lanja ny fitoriana tsirairay araka ny avian'ireo tsindry sy ny vokatr'izany eo amin'ireo mpifidy. Fa hiatoa ny efitrano fitokanana ny tsy ambaratelon'ny latsabato sy ny safidy malalaky ny tsirairay na dia heverina fa nisy aza ny kolikoly. Noho izany dia lavina ny fitoriana eo amin'ny tovana fahefatra mikasika ny fifidianana vato sy ny tsindry atao amin'ny mpifidy. Mikasika ny fiampasana fahefam-panjakana, satria ny atao hoe fahefam-panjakana dia ny fahefana anery na andidy ny olon-tsotra hanome ny safidiny ho an'ny kandida na lisitra voatondro. Satria ireo kandida ny tanan-draikitra ambony teo amin'ny fitantanandraha ra-panjakana izay efa nametra-pialana dia tsy azo heverina ho afaka mampiasa ny fahefam-panjakana intsony. Koa noho izany dia tsy mitombona ny fitoriana mifototra amin'ny fampiasana ny fahefam-panjakana ary lavina. Satria anjaran'ny mpitsara misahana ny fifidianana ny mijery na mitombona na tsy
ireo vetikevitra voalaza etsembony ny fisian'ny tsy fanarahan-dalàna izay manosogozona ny fahamarinany ny fifidianana ary koa mandanjalanja raha misy fiantraikany amin'ny fahalalahana sy ny fahamarinany latsabato izany ka mety hiteraka fanafoanana vato azon'ny kandida na vokatra ao anatin'ny birao fandatsaham-bato. Ny momba ny fanafoanana ireo latsabato sasantsasany satria araka ireo voalazan'ny lalàna sy ireo fenitra etsambony ny fitsarana etona dia manafoana ireo raharam-pifidianana tao anaty birom-pifidianana vitsivitsy sy ireo vato sasantsasany azony mpilatsakofidina noho ny hosoka araka ireto tranga manaraka ireto satria araka ny porofo voaray anjara natolonjanahary Antra Gabriel izay ben'ny tanàna lefitra miandraikitra ny raha ara-kolotsaina sy ara-panatanjahantena solontenany lisitra larana fahatelo ao amin'ny distrikt Maivatanana no ny fampiasany ny fahefam-panjakana izay salorany dia nanome fahazoan-dalana hampiasa ireo fotodrafitrasan'ny komina ambanivohitra Maivatanana izay niteraka fitondrana mitanila manoloana ireo mpilatsaka hofidina fa izany fandikan-dalàna izany dia hita misy akony tamin'ny fironan'ny latsabato no ilay lisitra larana fahatelo nahazo vato miompampana tao amin'ny komina ambanivohitra Maivatanana koa dia foanana ireo vato miisa 4,700 sy arivo satria azon'ny lisitra fahatelo vokatry ny hosoka tao amin'ny komina ambanivohitra Maivatanana satria ny laharana faharoan'ny lisitra fahaefatra association mampiray ao amin'ny district ny Fenerive Est Andriamato Romy Nelson Ruffin izay mpiasa-panjakana miasa ao amin'ny bureau ifotony fananantany ao amin'ny komina ambanivohitra Ampasina Maningory ao amin'ny district ny Fenerive Est izay nampanantena fizarana tany maimaim-pona nandritra ny fampelezan-kevitra ho an'ireo olona izay andatsabato ho azy ary nampiasa ihany koa ny fahefam-panjakana izay salorany ka manome tombondahiny ny lisitra misy azy izany dia miteraka tsy fitoviana misy eo amin'ireo rehetra mpifaninana fa izany teny nataon'izany dia misy akony tamin'ny fampiharana ny zo hifidy ka mitarika ny fifanafoanana ny vatony lisitra association mampiray izay azo tamin'ny hosoka miisa 4,5 sy 300 sy arivo tao amin'ny komina ambanivohitra Ampasina Maningory district ny Fenerive Est satria araka ny fanambarana natao ny 3 Mey 2024 izay no amafisiny fanadiadina no tanterahany groupe d'appui à la police judiciaire ao amin'ny vondo tomboparity ny gendarmerie pirenena ao Vakinankaratra ireo délégué ny mpilatsakofidina Ramilson Menjanahary dia nanembatsembana ny fampiarana zo hifidiny vahoaka tao amin'ny bureau fandatsaham-bato laharana 700 sivy senipolo 100 raika amzato tao amin'ny fokotany Ambero Tsaramody commune Vinaninony Sud district ny Faratsio fa ireo fandikan-dalàna ireo dia nohony fihetsika ireo délégué ny mpilatsakofidina any kandida laharana fahatelo dia nanapentina ny fahamarinan'ny latsabato koa dia foanana ny vato azon'ny kandida laharana fahatelo miisa 270 noho ny hosoka tao anatin'io bureau fandatsaham-bato voalaza eo ny momba ny fanafoanana ireo voka-pifidianana tao amin'ireo bureau fandatsaham-bato sasantsasany satria ny fizotry ny latsabato tao amin'ireo bureau fandatsaham-bato voatanisa ao amin'ny tovana fahaenina dia mampisalasala fa araka ireo porofo voarotsaka tao anatin'ny atotan-taratasy indrindra fa ireo fitaninantsoratra
vokatry ny fanadiadiana savaranonando sy taratasy ny vaditany izay natao ny andro ny fifidianana ihany dia nampiharihary fa misy ny famindrana ny bureau fandatsaham-bato tsy nazahoana lalana. Ny valopon-datsambato tsy mihidy intsony, andininy fa 470. Ny fanakatonana bureau fandatsaham-bato mandritra ny fotoana ivelany tondrony lalàna, andininy fa 770. Ny famenona tsy ara-dalàna ny vata fandatsaham-bato, andininy fa 250. Ny latsabato nataony raim-pianakaviana amin'ny anaran'ny fianakaviany na latsabato nataony zaza tsy ampy taona, andininy fa 870. Ny tsy fisiany efitrano fitokanana, andininy fa 550 andalan'ny voalohany, ary ireo fitanana tsoratra izay fenony solontenany vaomiera mpifidianana eo anivony commune, andininy fa 770 sy fa 870. Satria araky ny fitanana tsoratra mandritra ny fidinana ifotony tamin'ny 3 Mey 420 nataon'ireo manam-pahefana tanan-toerana izay ahitana n'Andriamatoa sy Ramatoa isany lehiben'ny district Vondrozo, ny filohan'ny sampana misana ny fanisam-bato, ny solontenany vaomiera mpifidianana eo anivon'ny commune, ny lefitry ny komandiny borgady ny gendarmerie tao Vondrozo, ny ben'ny tanàna sy ny lehiben'ny boriboritany, dia hita fa betsaka ireo karazana tsy fanarahan-dalàna toy ny fanaovana sonia mialoha ny fitanana tsoratra sy mbola ny fenona izay nataon'ireo délégué ny candidat izay tsy azo raha tsy ny ampitso ny androny latsabato. Satria noho ny fiatraikan'ireo tsy fanarahan-dalàna voatanisa ireo tamin'ny fampiarana ny zo hifidy sy amin'ny tsy ambaratelo ny latsabato ary ny fahafahana sy ny fahamarinan-datsabato, dia foanana ireo voka-pifidianana ao anatin'ireo bureau fandatsaham-bato voatanisa ao amin'ny tovana faha 9. Ny momba ny fanafoanana voka-pifidianana mifototra amin'ny tsy fahatongavany antota taratasy mpifidianana teo amin'ny fitsarana. Satria noho ny tsy fahatongavan'ireo antota taratasy mpifidianana teo anoloany dia tsy afaka nanatanteraka ny fitsiriana izay tokony nataony araky ny andidian'ny lalàna azy momba ny fanaraha-maso fanamarinany jatam-bato manoloana ny fizotra fifidianana, fa hita nandritra ny fitsiriana nataon'ny fitsarana avo etona fa betsaka tamin'ireo fonosan-datsam-bato no tsy nahitana ireo bileta mpifidianana sy na ny listry ny mpifidy. Fa izany tsy fahatombanana izany dia manakana ny fitsarana avo etona hanitsy ireo isam-bato sy fanaraka, koa dia foanana araka zany ny fifidianana tao anatin'ireo bureau fandatsaham-bato vokatry zany. Satria ny fanapahan-kevitra larana fa 470 CNID 420 tao amin'ny tovana fa 7 tamin'ny 12 Jona 420 izay amaranana sy anambarana vonjimaika ireo voka-pifidianana sy olombavambaoka, ireo bureau fandatsaham-bato ny harany fandorana tao tsy ombe dia mampiharihary fa tsy afaka nanatanteraka ny fitsiriana tokony ataony araky ny adian'ny lalàna azy ny fitsarana etoana. Araky zany dia foanana ireo vokatra tao anatin'ireo bureau fandatsaham-bato ireo. Ny amin'ny fanaraha-maso mandeha tsy voizina, satria araky ny andalana farany amin'ny andininy fa 870 amin'ny lalàna fehizoro laharana fa 820 tsipika 400 mikasika ny fidianana sy olombavambahoaka ao amin'ny antenimieram-pirenena, mandritra ny fanaraha-maso ny fitanana tsoratra ireo bureau fandatsaham-bato sy ireo sampana misana ny fanisaham-bato ny fitsarana avo malala-panorenana na dia tsy misy fitarainana aza
dia afaka mandray andraikitra avy hatrany raha heveriny fa nisy fandekana ireo fepetra voalazany lalàna na didy amampitsipika na noho ny antony hafa mahakasika ny filaminam-bahoaka. Noho izany ny fitsarana voetona dia nanara-maso sy voizina ireo taratasy mpifidianana tamin'ireo bureau fandatsaham-bato rehetra tonga teo anatrehany voarakitra tao amin'ny tovana fahafito. Satria ireo fangatahana famerenana amin'ny laony ny isam-bato azony kandida niova tamin'ny vokatra vonjimaika teny amin'ny voameram-pirenena mahaleo tena misana fidianana dia voavaha tamin'ny alalan'ny fanaraha-maso mandeha tsy voizina nataon'ny fitsarana avo etona. Satria anatin'izany fanaraha-maso izany ny fitsarana etona dia nampiasa hairaha hentitra azahoana mandanjalanja ny fiantraikany fisalisalana izay mety hanohitoina ny mahamanan-kery ny vato na bileta. Ka tamin'ny tranga sasany dia naverina ny saina ny vato ary vokatra zany dia na namafisina na nahitsy ny vokatra tamin'ireo bureau fandatsaham-bato voakasiky izany. Ary toy izany koa naverina ny saina ny bileta fotsy sy maty ka novelomina ireo bileta izay manambara mazava ny safidiny mpifidy. Ny amin'ny fitoriana tsy ilana fandiniana itsony satria na misy aza ny fenitra lehibe milaza fa ny raharaha dia tokony ho vitaina hatramin'ny farany. Azo ajanona izany raha toa ka misy singa iray amin'ireo zavatra tena ilaina tsy eo intsony. Ka nandritra ny fanaraha-maso mandeha tsy voizina nataony. Ny fitsarana etona dia nanitsy ireo fahadisona na tsy fifanitsina mety ho hitany araky ny lalàna. Koa ireo fitoriana mangataka ny fandiniana indray ireo toe-draharaha ireo voadinika dia tsy misy fototra ifaharany itsony, koa araky zany tsy ilaina itsony ny andiniana azy ireo. Ny amin'ny fitanana an-tsoratra tsy fahatombanana satria araky ny hita tamin'ny listy ny fitanana an-tsoratra tonga taty amin'ny fitarana avo manara-panorenana dia misy fitanana an-tsoratra tsy fahatombanana miisa 3 na lefa ny sampana mpanisa vato, koa tsy misy vokatra manan-kery amin'ny reto bureau fandatsaham-bato ireto: bureau fandatsaham-bato 30 sy 300, 700 amby zato, 470, 1 amby zato, EPP Anara, salle voalohany, Fokotany Anara, commune Vohitsaoka, district Nambalavao. Bureau fandatsaham-bato 500 sy 300, 300 sy 200, 470, 1 amby zato, EPP Votrarivo, salle voalohany, Fokotany, Mahatsaratsara, commune Ampasipotsy Sud, district Manakara. Ary ny bureau fandatsaham-bato 300 sy 700, 1 sy 200, 420, 1 amby zato, EPP Masama, Fokotany Masama, commune Antsalova, district ni Antsalova. Satria ny kandida mahaleo tena laharana voalohany Rakotoarivelo Philibert tao amin'ny district ny Moramanga dia mbola nanao fampelezan-kevitra nandritra ny andro fahanginana sy ny andro mpifidianana araky ny voalazan'ireo vavolombelona sy porofo hafa narotsaka ka nohevery ny fitsarana havo ho mitombona. Ankoatr'izany dia nisy vato nosoratana tamin'ny alalan'ny hosoka mba ho tombotsoan'ny kandida laharana voalohany. Koa satria izany dia manohitoina ny fahamarinan'ny latsabato sy ny fitoviana tokony hisy eo amin'ny kandida. Noho izany dia foanana ny vato azon'ny kandida laharana voalohany mihisa 700 sy 700 amin'ireo bureau fifidianana
ao amin'ny distrikany Moramanga ireto: Bureau mpifidianana laharana folo sy dimanjato, efatra amby folo sy dimanjato, aotra folo, roa amby zato, EPP Alarabia Andapa, saly faharoa, Fokotany Alarabia Andapa, commune Mangarivotra. Bureau mpifidianana numéro folo sy dimanjato, efatra amby folo sy dimanjato, aotra folo, raiky amby folo, EPP Alarabia Andapa, saly voalohany, Fokotany Alarabia Andapa, commune Mangarivotra. Bureau mpifidianana numéro folo sy dimanjato, efatra amby folo sy dimanjato, aotra telopolo, roa amby zato, EPP Ampilanonana, saly faharoa, Fokotany Ambohy Miarina, commune Mangarivotra. Bureau mpifidianana numéro folo sy dimanjato, efatra amby folo sy dimanjato, aotra dimapolo, roa amby zato, EPP Ankazondandy, saly faharoa, Fokotany Ankazondahy, commune Mangarivotra. Bureau mpifidianana lahanana folo sy dimanjato, efatra amby folo sy dimanjato, aotra dimapolo, raiky amby zato, EPP Ankazondandy, saly voalohany, Fokotany Ankazondandy, commune Mangarivotra. Bureau mpifidianana folo sy dimanjato, efatra amby folo sy dimanjato, aotra enimpolo, roa amby zato, EPP Beparasy, saly faharoa, Fokotany Beparasy, commune Mangarivotra. Bureau mpifidianana numéro folo sy dimanjato, efatra amby folo sy dimanjato, aotra enimpolo, raiky amby zato, EPP Beparasy, saly voalohany, Fokotany Beparasy, commune Mangarivotra. Bureau mpifidianana numéro folo sy dimanjato, raiky amby folo sy dimanjato, aotra roapolo, roa amby zato, EPP Antany Ditra, saly faharoa, Fokotany Ambilobe, commune Andany Ditra. Bureau mpifidianana numéro folo sy dimanjato, raiky amby folo sy dimanjato, aotra roapolo, raiky amby folo, EPP Antany Ditra, saly voalohany, Fokotany Ambilobe, commune Antany Ditra. No ireo anton'ireo ny fitsarana momba ny lalam-panorenana dia mamoaka izao didy izao: andininy voalohany, ny fitoria rehetra izay manana endrim-pifandirana voaray teto amin'ny fitsarana momba ny lalam-panorenana nandritra ny fifidianana solombavam-bahoaka natao tamin'ny fahasivy amby roapolo ny volana Mey teo dia voarakitra ao anatin'ireto didim-pitsarana manaraka ireto: didim-pitsarana laharana 7 tipika HCC Tsivalana AR tamin'ny fahafito amby roapolo jona efatra amby roapolo sy roa arivo, mikasika ny fandavana ny fitoriana mikasika ny fifidianana solombavam-bahoaka natao tamin'ny fahasivy amby roapolo Mey teo noho ny tsy fahazoana mandray ny raharaha. Didy pitsarana laharana 7 tipika HCC Tsivalana AR tamin'ny 7 amby roapolo jona efatra amby roapolo sy roa arivo, mikasika ny fandavana ny fitoriana mahakasika ny fandikandalana arakeloka nandritra ny fifidianana solombavam-bahoaka natao tamin'ny 7 amby roapolo Mey efatra amby roapolo sy roa arivo. Didim-pitsarana laharana 7 amby roapolo tipika HCC Tsivalana AR tamin'ny 7 amby roapolo jona efatra amby roapolo sy roa arivo, mikasika ny fandavana ny fitoriana mikasika ny fifidianana solombavam-bahoaka natao ny fahasivy amby roapolo Mey efatra amby roapolo sy roa arivo noho ny tsy fahapiany na ny tsy fisian'ny pirofo. Ny didim-pitsarana laharana 30 tipika HCC Tsivalana AR tamin'ny 7 amby roapolo jona mikasika ny fangatahana fanalana andaharana pilatsaka fidinana nandritra ny fifidianana solombavam-bahoaka
natao tamin'ny 20 Mey teo. Andininy faharoa, ambara fafoana ny vato rehetra azon'ny kandida laharana. Fahatelo, tao amin'ny bureau fandatsaham-bato tao amin'ny commune Ambanivohitra Maeva tanàna zay misa 750 distrika ny Maeva tanàna. Andininy fahatelo, ambara fafoana ny vato rehetra azon'ny kandida laharana fa efatra tao amin'ny commune Ampasina Maningory distrika Fenorive-Est zay miisa 4,720. Andininy fahaefatra, ambara fafoana ny vato rehetra azon'ny kandida laharana fahatelo tao amin'ny bureau mpifidianana laharana fa 700,900 tao amin'ny fokotany Ambeo Tsaramody commune Vinanon'ny Sud distrika Faratsiho misa 270. Andininy fahadimy, ambara fafoana ny vato azon'ny kandida laharana voalohany misa 700 amin'ny reto bureau mpifidianana ao amin'ny distrika ny Moramanga ireto. Bureau mpifidianana laharana 4,700, 4,700, 200 ao amin'ny EPP Alarobia Andapa, salle faharoa fokotany Alarobia Andapa commune Mangarivotra, ary ny bureau mpifidianana laharana 4,700, 4,700, 200 ary 100 ao amin'ny EPP Alarobia Andapa, salle 1 fokotany Alarobia Andapa commune Mangarivotra. Bureau mpifidianana laharana 700, 4,700, 100 ao amin'ny EPP Ampilanonana, salle 2 fokotany Ambohiniarina commune Mangarivotra. Bureau mpifidianana laharana 700, 4,700, 200 ao amin'ny EPP Akazondady, salle 2 fokotany Akazondady commune Mangarivotra. Ny bureau mpifidianana 700, 4,700, 200 ary 100 ao amin'ny EPP Akazondady, salle 1 fokotany Akazondady commune Mangarivotra. Bureau mpifidianana laharana 700, 4,700, 200 ao amin'ny EPP Beparasy, salle faharoa fokotany Beparasy commune Mangarivotra ihany. Ny bureau mpifidianana laharana 700, 4,700, 200, 100 ao amin'ny EPP Beparasy, salle iray fokotany Beparasy commune Mangarivotra. Ny bureau mpifidianana koa ao amin'ny laharana 700, 1,700, 200, 200 ao amin'ny EPP Antaniditra, salle faharoa fokotany Ambilobe commune Antaniditra. Ny bureau mpifidianana laharana 700, 2,700, 200, 100 EPP Antaniditra, salle voalohany fokotany Ambilobe commune Antaniditra. Andininy fahaenina, foanana ny vokatra ao amin'ireo bureau fandatsaham-bato voakasiky ny antonantony fa 9, 7, 8, 9, 7, ary 30 sy voatanisa ao amin'ny tovana fahadimy.
andiny ny fahafito raiketina ny fisian'ny antotaratasy tsy miendrika fitoriana hita ao amin'ny tovana faharoa. Andiny ny fahavalo ambara ary fa lany solombavam-bahoaka ny Madagasikara mpikambana ao amin'ny anteny miram-pirenena ireto mpilatsaka ho fidina ireto: miaratsiny fa maina ny tenda fa tsy dia hoe atao iomezana kosa sanatria azafady. Ary eo ka tsika mba tsy ampiseho fihetseham-poa na firakorana fa fotoam-pitsarana mo izy ity ka dia hovakina ary zao ny lisany ireo solombavam-bahoaka lany tamin'ny fifidianana zay natao teo. Marina fa mba hitsitsinan'ny fotoana zany ireo solombavam-bahoaka ireo moa zany dia natolotry ny hery politika zay voalaza ato ny lista ty ka ny groupement de PP Firaisankina dia afoizitsika fotsiny hoe Firaisankina. Ny groupement de PP plateforme isika rehetra miaraka amin'ny Andra Duel dia ataotsika hoe Irmar. Dia ny indépendant moa zany dia ataotsika indépendant fa tsy tonony tsy atsony ny anarany dia tahaka an'izany koa ny hafa zany. Atombotsika amin'ny faritra Analamanga Ambohidratrimo Rabenirina Maminiaina Solondraibe Firaisankina. Averiko ray mandeha okatsika mba tsy teatehaka na ampiseho fihetseham-po fa fotoam-pitsarana ity. Azafady indrindra tompoko. Ambohidratrimo ihany satria député anankiroa ny ao zany. Rakoto Arisoa Nirina Fenohery Johnny Irmar. Andramasina Andriambanjato Liantsoa Bina indépendant. Anjozorobe Razafitsioarana Edison Firaisankina. Ankazobe Razafimandimby Harijao Percy Fivoy. Antananarivo Antsimondrano Rahary Manarivo Voahanginiaina Bertine Firaisankina. Antsimondrano ihany Ratsy vahiny Solo Andrianiony Irmar. Antananarivo Avaradrano Andriamosa Benjamina Avitraina Rajaobelina Marie Thomas Firaisankina. Antananarivo Avaradrano ihany Radafindranaro Andriamanga Rijaniaina Thierry Irmar. Antananarivo voalohany Razafy Manatsoa Lobo Hantiniaina Firaisankina. Antananarivo voalohany ihany Andria Mananoro Razafinarivo Augustin Irmar. Antananarivo faharoa Andria Narisoa Stanislas Firaisankina. Antananarivo faharoa ihany Rakotomanga Lantoarivola Seder Irmar. Antananarivo fahatelo Mandrindrarivony Augascara Fenosoa indépendant. Antananarivo fahatelo ihany Rahalambonmanana Fenoheritsoa Firaisankina.
Antananarivo fahaefatra Randria Masinoro Tahiry Nirina Firaisakina. Antananarivo fahaefatra ihany Rafidimanina Désiré Irmar. Antananarivo fahadimy Ralambo Zafimbololona Razafy tsy mialina Andria tsy voafetra Firaisakina. Antananarivo fahadimy ihany Raholodinina Ranaivo Herinantsoina Irmar. Antananarivo fahaenina Andria Mampandry Todisoa Manampy Firaisakina. Antananarivo fahadimy Razana Mandimbisoa Tantely Irmar. Fahaenina zafady indrindra zafady toko Manjakandriana Bariniaina Fidy Fivoy. Zay ny Analamanga. Faritra Bongolava Feno Arivobe Randrianarso Bien-Aimé Arsène Irmar. Tsiromandidy Raholy Jauna Harson Indépendant. Tsiromandidy ihany Ranarivelo Fanomezatsoa Lucien Indépendant. Faritra Itasy Arivony Mamo Randria Mampianina Rajerson Antoine Fivoy. Arivony Mamo ihany Rakotondra Besa Pierre Aimé Fivoy. Miarinarivo Rakotondra Soafetra Irmar. Soavinandriana Ramanatanana Roméo Christophe Indépendant. Faritra Vakinakaratra Ambatolampy Razafy Mahefa Tianarivelo Edouard Irmar. Ambatolampy ihany Rakotomalala Miarintsoa Indépendant. Antanifotsy Rafidimanana Narson Indépendant. Antanifotsy ihany Rajoely Malala Herihasina Eljo Indépendant. Antsirabe voalohany Jean-François Michel Firaisakina. Antsirabe voalohany ihany Razafinimaro Désiré Irmar. Antsirabe faharoa Randrianatenaina Olivier Anthony José Firaisakina. Antsirabe faharoa ihany Randria Manampisoa Alfred Irmar. Betafo Randria Tahina Malala Livasoa Moratiavina Firaisakina. Betafo ihany Fiarovana Lovanirina Célestin Irmar. Faratsio Ramilson Andria Mampionina Nomenjanahary Firaisakina. Mandoto Rakoto Ralahy Modeste Indépendant. Azafady mba mangina atsika. Faritra Diana Ambanja Darkaoui Siritis Irmar. Ambilobe Assimo Bruno Irmar. Ambilobe ihany Mandrara Louis Fernandi
indépendant. Atsiranana voalohany Ibrahim Issa Charles, indépendant. Atsiranana voalohany ihany Rahelianta Jocelyne Irmar. Atsiranana faharoa Raymond Irmar. Nosibe Arosy Namiandrazana François, indépendant. Faritra Sava Andapa Befituto Angelin Irmar. Antala Fernand Éric Sandy, indépendant. Antala Yann Nassira Julien Irmar. Sambava Mamangi Norbert Irmar. Sambava Yani Tokeli Justin Irmar. Voemar Randria Manantena Stipio Irmar. Faritra Amoronmania Ambato Finandrahana Razafindrabary Narson 7 Jean Richard Irmar. Ambostra Andria Mihaja Fanomezatsoa Yves Georges, indépendant. Ambostra ihany Fomendraza Haingo Elisette Irmar. Fandrina Andria Mihary Volamena Liva Zavamantra, indépendant. Manandrina Andria Njanahary Fanomezantsoa, indépendant. Faritra Atsimo Atsinanana Befotaka Atsimo Razafindria Tsara Johnson Anatole Irmar. Farafangana Rabi Savatsara Ain Harimanga Gabriel, indépendant. Farafangana ihany Andrianambenana Velomihoatra Tsy Manositra Penchar, groupement Irmar. Midongo du Sud Ratolo Janahary Arsène Irmar. Vangaindrano Mahavitara Sylvestre, indépendant. Vangaindrano ihany Randriana Solotodsoa Idéal Irmar. Vondrozo Bototefy Herimanatsoa Odilon Irmar. Faritra Haute-Matsietra Ambalavao Rasoanirina Marceline, indépendant. Ambalavao ihany Razafy Mahatratra Daniel Jean Christian Irmar. Ambohimasoa Rasomalala Honorine Irmar. Fianarantsoa Sahondrary Malala Marie Michel Irmar. Fianaratsoa ihany Rajoelina Andria Harimanana 7 Irmar. Isandra Ralambozafy Raoto Andria Nirinarivo Irmar. Ikalamavony Rakotiniaina Pety, indépendant. Vohibato Razafinjatovo Aurélie Marie Augustine Irmar. Lalangina Rivotina Richard Jean Bosco Irmar. Faritra Yorombe Yakura Sambo, indépendant. Iosy
Mongman Bismarck, Irmar, Ihusy Razaka Andriamihaho, Barthélemy Irmar, Ivoibe Ramananjara Soa Clarisse Eugénie Irmar. Faritra fitovinany Ikongo Ravony Arisoa Mariette Irmar. Manakara Andriana Solo Nadine Irmar. Manakara ihany Maminirina Jols Emilien Irmar. Voipeno Razafitiala Velomanana Solo Mampionona indépendant. Faritra Vatovavy Ifanadina Manatena Hajanirina Dina indépendant. Mananjary Mamihaja Charlot Firaisankina. Mananjary ihany Randianarisson Maurice Lucien Irmar. Nusivarka Mara Vola Miranti Dona Irmar. Faritra Betsiboka Kandreo Tsikivy Adrien Irmar. Maeva Tanàna Mbade Janine Gabrielle Irmar. Tsara Tanàna Randria Malala Tony Irmar. Faritra Boeny Ambato Boeny Randrianarivo Edvin indépendant. Mahajanga voalohany Afakandro Christian Firaisankina. Mahajanga voalohany ihany Rahantanirina Lalao Irmar. Mahajanga faharoa Ramananarivo Andry Orlando indépendant. Marovoay Marindry Rasolohery Andry Crinsan indépendant. Mitsinjo Ahmad Ahmad indépendant. Soalala Saïd Zakaniaina Mahafaly Joseph Irmar. Faritra Melaky Ambatomainty Rajaonary Andriatsizafy Mahinitsoa indépendant. Antsalova Andriananarivonomenjanahary Andrianasolo Joseph indépendant. Besalampy Sylvie Liva Gervais Irmar. Maintirano Velonjara Théophiline Irmar. Morafeno be Fihereza Vinany Irmar. Faritra Sofia Analalava Sofilira Princia Irmar. Antsohihy Befenotodimanana Emar Hyacinthe Irmar. Bealanana Zaozandry René indépendant. Befandriana Nord Rabé Harrison Bernardin indépendant. Mampikony Raphaélien Solofiniaina Emilien Narson Irmar. Mandritsara Rasolmanana Beby Olivier Irmar. Mandritsara ihany Razaka Manana André indépendant. Port-Berger Olivier Rabeamina indépendant. Faritra Alota Manguru
Ambatondrazaka Andriana Solo Andrianiaina Jean-Patrick Irmar. Ambatondrazaka ihany Razara Pierre Ravolaza Fidèle Firaisankina. Amparafaravola Vololo Mboahangy Tsiriniaina Narindra indépendant. Amparafaravola ihany Rakotondramantatra Vahiny Félix indépendant. Andilanena Rakotoarimanana Patrice Irmar. Anosi Beanala Rafanoniaina Hadja Rivolala Élisée Théodore indépendant. Moramanga Razafi Mandroso né Razanajato Virginie Irmar. Moramanga ihany Rajaobelina Lovaherizo Irmar. Faritra Analanjorofo Fenery Veste Michel Bavy Angelica Irmar. Fenery Veste ihany Ramino Alisoa Andrianiana Herzo indépendant. Mananara Nord Samuel Irmar. Marontsetra Dina Romial Irmar. Sainte-Marie Imbikerlaza Irmar. Soanirano Vongo Mena Volo Alban indépendant. Vavatena Vola Mahazaka Félix Boris Irmar. Faritra Antsinanana Antanambaomanapotsy Tarka Jean-Michel indépendant. Bricaville Ravelunas Barthélemy Samuel Irmar. Manour Manasoa Donatang Irmar. Manourian Rakotson Hubert indépendant. Marlambo Randiena Soul Augustin Irmar. Thomasna 1 Ratsiraka Yarovana Roland collectif. Thomasna voalohany ihany Naharimam Lucien Irmar. Thomasna faharoa Roilahy Irmar. Thomasna faharoa ihany Andrianar Thierry Didier Irmar. Vatomandry Ratsiraka Sophie Soamiadana indépendant. Faritra Androy Ambovombe Androy Milavondy Andriasy Philobert Irmar. Bekily Andriamameriarivo Deo Romelis Irmar. Belo Androy Ramanambita Richard Hussein Ismaël indépendant. Tiombe Toulia Bernard Irmar. Antanimoura Sud Goulamali Jacques Bruno fils indépendant. Faritra Anosy Amboasary Sud Rakotonirina Richard Joseph indépendant. Amboasary Sud ihany Andria Mamonjy Olivier indépendant. Betroka Randriana Solo Jean-Nicolas GJMP. Tolagnaro Nourdine Sabani indépendant. Tolagnaro ihany Ratsimandriona Aïda Hardy Irmar. Faritra Atsimo Andrefana
Ampany Ouest, Tsaradia Marco, indépendant. Ampany Ouest ihany, Razafy Harrison, Andria Manantena, Irmar. Ankazo aby Sud, Pépin Missou, Irmar. Benenitra, Razafy Ndramasy, Faralahy Célestin, Parti Vert. Beroroa, Nakany Charlie, Zafy Magnely, indépendant. Betiouk Sud, Hanongona Hervé, Irmar. Rabenirina Jean-Jacques, Firaisakina. Morafeny be, Rakoto Malala, Biry Golbert. Azafady, Morombe plutôt. Morombe plutôt. Rakoto Malala, Biry Golbert, indépendant. Sakaraha, Raphaël Jean-François, Firaisakina. Toliary voalohany, Randriana Soloniaiko sy teny Thierry, Firaisakina. Toliary voalohany ihany, Raharoary Lala Tinoka Roberto Michael, Irmar. Toliary faharoa, Tsitara Rogers Osman, Irmar. Toliary faharoa ihany, Roslin Hussein, indépendant. Faritra mena be, Belo Surturbina, Saour Christian, indépendant. Mahabo, Andrianirina Narcisse, Irmar. Manja, Fienena Richard Désiré, Irmar. Miandry Vazo, Rakotoniaina Lova Adrien Marie, Firaisakina. Morondava Resampa, Ramanoy André, Hajary Malala Organes, Irmar. Zay zany ny listan'ny député lany teto à Madagascar. Afaka ampidinareo amin'izay angamba le sabatra, ampidinina kely le sabatra fa mavesatra be. Ai, zay, ai zay. Andin'ny fahasivy. Izao didim-pitsarana izao dia pahafantarina ireo mpanao fitoriana hivoaka amin'ny tranokalany fitsarana avo momba ny lalam-panorenana sy ao amin'ny gazety mpanjakana ny Repoblika ary atao petadrindrina ao amin'ny foibe toeran'ny fitsarana avo momba ny lalam-panorenana. Ny fampidiniana arak'izany tamin'ny fotoam-pitsarana Ampabemaso natao teto Antananarivo ny alakamisy 7 Jona taona 2024 tamin'ny 10 ora maraina ka ireto avy no tao amin'ny fitsarana avo momba ny lalam-panorenana. Andriamatoa Florent Rakotoarsoa, filoha. Andriamatoa Nelson William, mpanolontsaina avo Zokiolona. Ramatoa Ratovinelinjafy, Razanoarisoa Germaine Bakoly, mpanolontsaina avo. Ramatoa Rakotobe Andriamarojaona, Vololoniriana Kristiana, mpanolontsaina avo. Ramatoa Rakotiniaina
raha herohanitra mbola tianiony Antonia mpanolotsaina avo, Andriamatoa Mbalo Ranay Fidèle mpanolotsaina avo, Andriamatoa Rasolonandrasana Georges Merlin mpanolotsaina avo, Ramatoa Razana Drainiarisson Rahely Manantsoa Rondro Lucette mpanolotsaina avo, Ramatoa Andria Maholy Ranay Vosson Rojiniaina mpanolotsaina avo, ary natreny Maître Ralson Samuel Andria Morasoa lehibe ny firaketa-tsoratra. Andriamatoa Premier ministre lehibe ny gouvernemanta, Andriamatoa filohan'ny antenimiran-doolona, Andriamatoa filohan'ny antenimiram-pirenena mpisolo-toerana, Andriamatoa filohan'ny vaoamiram-pirenena Mariotena misahana ny fidianana, Ramatoa sy Andriamatoa isan'ny mpikambana ao amin'ny gouvernemanta, Andriamatoa isan'ny mpikambana ao amin'ny antenimiran-doolona, Andriamatoa sy Ramatoa isan'ny mpikambana ao amin'ny antenimiram-pirenena, Andriamatoa filohan'ny fitsarana tampony, Andriamatoa mpampanoa lalàna ambony ao amin'ny fitsarana tampony, Andriamatoa filohan'ny filan-kevitra ambony miaro ny demokrasia sy ny tany tandalàna, Andriamatoa filohan'ny vaoamiram-pirenena mahaleo-tena misahana ny zon'olombelona, Andriamatoa filohan'ny FFKM, Andriamatoa gouvernora, Andriamatoa préfet d'Antananarivo, Mesdames et Messieurs les ambassadeurs et représentants des organisations internationales et pays amis de Madagascar, Andriamatoa sy Ramatoa isan'ny mpanaramasy ny fidianana, ianareo mpilatsaka hovidiana rehetra, ianareo vahiny sivily miaramila na saina rehetra araky ny laharam-boninahitra misy ianareo avy. Tompolahy sy tompoko vavy, efa lavalava ihany izay fotoana nihaonantsika, ny hainoantsika ny didy navoaka ny fitsarana avy momba nalam-panorenana izay nanomezana ny valim-pifidianana sy olombavambahoaka farany teo. Na izany aza, atao ahoana no tsy saotra anareo tonga namaly ny fanasana ka nanome voninahitra izao fotoana lehibe izao. Tsy kely nasesiky ny tahotra, na be nasesiky ny hinatra, na rahona nasesiky ny rivotra ianareo, fa tonga nasesiky ny fitiava-tanindrazana. Koa rahaba sy fakasitrahana anareo tonga soa eto amin'ny lapan'ny fitsarana avy momba nalam-panorenana ity. Atao toy ny masoandro avy any Antsinana izany rahaba fiarabana zany, ny avo nitratry ny aloha, nefa koa toy ny masoandro avy any andrefa naka voatsidiny avokoa ny isambaravarana. Andriamanitra lehibe tompon'ny fanatanterahana koa no deraina sy isaorana no izao fotoana izao. Ankasitrahana sy isaorana ny vahoaka malagasy namita ny adidiny ampilaminana tamin'iny fidianana iny, satria tokoa mantsy araky ny andiny voalohany ao amin'ny lalam-panorenana dia ny demokrasia no fototra iorenan'ny repoblika. Endrika iray lehibe ampiharana izany demokrasia izany ny fifidianana. Manamafy an'izany ny andiny fahadimy manambara fa ny vahoaka no ipoiran'ny fahefana rehetra. Izy no masomandidy ka mampiasa izany amin'ny alalan'ny solotenany lany amin'ny alalan'ny fifidianana andraisan'ny rehetra anjara mivantana na tsy mivantana. Tsy misy fikarakarana fifidianana tonga lafatra zato isan-jato
fa mety misy foana ny lesoka izahina hatsaraina amin'ny manaraka koa isaorana ankasitrahana koa ny vaomiram-pirenena mahalotena misahana ny fifidianana na ny atao hoe CNI angadina ananana sy vina ahitana ny fikarakarana iny fifidianana iny nisy ny fanakianana ka makahery ianareo samy mpandihy lava volo-kelika isika ka mahay manatsiny tsy mahay manatsiny koa afaka volana vitsivitsy hiatrika fikarakarana fifidianana koa fifidianana be ny tanàna ianareo ka alao hery tompoko tsy nitazy raposy ny fahisorana koa ny gouvernement tatary ny premier ministre sy ny mpiara-miasa aminy fa nanome tantsoroka hanatotosana ny fifidianana iny isaorana izy ireo sy ny mpitandro ny filaminana nanao ny ainy tsy ho zavatra fa tsy atao miasa jambarafozana akory ao koa ankasitrahana ireo mpitsara namana nahavita ny andraikiny tao amin'ny sampana mpanisavato na SRMV ny fiarahamon'ny pirenena ireo mpanaramaso ny fidianana fantatra fa nisy mpitsara mpiara-miasa avy any Mahajanga nanatra voka-pifidianana aty Antananarivo namoy ny ainy no ny akasiparana natao azy ka makahery ny fianakaviany sy ny fianakaviam-ben'ny mpitsara malagasy tsy atao kely hoe farany ny fisaorana ny fiombonam-be iraisam-pirenena na ny communauté internationale zany nanampy arabola sy ara-pitaovana amin'izao fikarakarana iny fifidianana iny tompolahy sy tompoko vavy rehefa vita ny fisaorana dia mamela ahy ianareo hitondra fanamarihana sy fanazavana fohy mikasika ity fifidianana ity ary arahaba ireo solombavambahoaka lany sy hakahery ireo tsy tafita raha mikasika ireo fitoriana voaray na rekety dia maro tokoa izy ireo satria nahatratra tany amin'ny 7 ary no dinina avokoa satria tafiditra amin'ny anjara andraikitry ny fitsarana avy malalam-panorenana ny mitsara ireo fitarainana sy fifandirana na fifanolanana samihafa mikasika ny fifidianana solombavam-bahoaka tsy nahazoana vokatra mahafapo ny fanaitanana nataonay tany amin'ny renivohim-paritany enina nanazavana ny pitsopitsony araka ny lalàna amin'ny fitondrana ny fifandirana eo amin'ny fitsarana avy momba lalam-panorenana ka maro tokoa ireo fitoriana izay tsy azo nodinihana amin'ny votoatiny satria tsy nahafeny ny fepetra takiny lalàna amin'ny fitondrana ny raharaha eto amin'ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana tsy fanomezatsina nefa fa nandritra ny fanitanana sy ny fanazavana natao tamin'ny renivohim-paritany izay voalaza teo izany dia nahatsapa izahay fa tsy dia naharototra loatra ireo kandida izany fa zary ny mpianatra lalàna eny amin'ny université aza ny tonga maro nameno ny efitrano fivoriana maro ihany koa nefa amin'ireo fitoriana tsy azo raisina ireo no nampiarany fitsarana avy momba ny lalam-panorenana ny fahefana manokana nomeny lalàna azy mba hitsirika avy hatrany ny antota taratasy mpifidianana ka handraisana fanapahan-kevitra raha misy tsy fanarahan-dalàna izay le atao hoe saisine d'office izay voalaza ny andininy fahavalo amby efapolo ao amin'ny lalàna Fehizoro 7 tsipika aotra afolo mikasika ny fifidianana solombavam-bahoaka sesehena koa ireo fitoriana sy fangatahana fanafoanana voka-pifidianana noho ny fihetsika voalaza fa tsy manara-dalàna sy fanapara-pahefana fampiasana fitaovam-panjakana ataon'ireo olom-boatendry isan-karazany voalaza tamin'izany ireo chef-pokotany chef-zap draine directeur taleparitra nandritra ny fitondrana nandritra ny fampielezan-kevitra
sy andro ny fifidianana ka tsy manaja ny tsy fitany lany ny fitondrana ao amin'ny sehatra fifidianana fihetsika voararany andiny fahaenimpolo sy ny manaraka ao amin'ny lalàna fehizoro mikasika ny fitsipika akabobeny amin'ny fifidianana sy fitsapaky-bahoaka izany. Ireo toe-javatra ireo raha voamarina ny fisiany dia tsy mitarika fanafoanana vato avy hatrany akory fa kosa voasazy arakeloka izay manao an'izany araka ny voalazany andininy fa 7 sonjato 20 sonjato 17 sonjato ao amin'ny lalàna fehizoro voalaza io ihany. Infraction pénale moa ny filaza azy. Ny andininy fa 7 ao amin'io lalàna io dia manome fahefana ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana hitory any amin'ny fitsarana ady eloka ireno anao tsy mety rehetra tamin'ny sehatra ny fifidianana iny ary hanao izany tokoa izay tahaka izay efa nataonay tamin'ny fifidianana filohan'ny repoblika. Ny momba ny resaka kolikoly amin'ny fifidianana sy lazaina hoe fifidianana vato dia mety nisy tokoa nanao izany nanaraotra ny fahatran'ny malagasy nefa sarotra ny fanaporofoana izany tranga izany ary ny mpifidy na dia nandray vola aza dia malalaka ny safidiny ao amin'ny efitrano fisainana moa zany na le ataontsika hoe urna. Tompoko lahy sy tompoko vavy ny teny hono toy ny salaka ka raha fohy loatra tsy mahatako kenatra ary raha lava loatra mamatotra. Koa maranako azy mamela ianareo hamerina ny fiarabana ireo solombavam-bahoaka lany amin'ny fifidianana iny ary hankahery hatrany ireo izay tsy tafita tamin'ny tanjona nokendrena. Arabaina ianareo tafita ary hankaherezina ireo tsy tody satria fitiava-tanindrazana nanosika anareo nilatsaka ho fidina fa tsy sanatria akory fitiava amboninahitra sy fahefana ary harena. Ny andininy faharoa 20 ao amin'ny lalam-panorenana dia milaza hoe ny asa sahanina ao amin'ny eo anivon'ny androm-panjakana dia tsy tokony ho zary loharano-karena tsy ara-drariny na fitaovana ampiasaina ho amin'ny tombotsoan'ny tena manokana. Ataontsika toy ny andry ombiny ilay mora iny fidianana iny ka ny aloha tsy obiana ary ny afara tsy akoraina. Izay tsy tafita aoka hanaiky ny fahareseny ka ataovo samby balala mainandro tsy azoko androany azoko rapitso ka laohery ny omana dieny zao ho amin'ny fifidianana afaka 5 taona indray fa dia volako lava lalao mbola ho ela. Saotra tompolahy sy tompoko vavy mamela ianareo mba hisaotra ny reto vahiny izay tsy mahay ny tenitsika malagasy reto dia mba hisaotra azy manokana ny fitsaranavo momba ny lalam-panorenana. Fohifohy ihany fa tsy atao lava intsony. Excellences, messieurs et mesdames les ambassadeurs et représentants des organisations internationales et pays amis de Madagascar, en ce jour tant entendu où la Haute Cour constitutionnelle a tenu son audience solennelle pour proclamer les résultats officiels et définitifs de l'élection des députés du 29 mai dernier, la Haute Cour constitutionnelle vous remercie d'avoir répondu à son invitation et d'honorer de votre présence la dite audience. En effet, vous n'êtes pas sans ignorer que l'article 116 de la Constitution donne compétence à la Cour de séance pour statuer sur les contentieux des opérations des référendums de l'élection du président de la République et des élections
des députés et sénateurs. Elle proclame le résultat officiel de ces élections et consultation par référendum selon cet article de la Constitution. L'article 1 de la Constitution dispose que la démocratie et l'état de droit constituent le fondement de la République. Et l'article 5 ajoute que la souveraineté appartient au peuple, source de tout pouvoir qu'il exerce par ses représentants élus au suffrage universel direct ou indirect ou par la voie de référendum. La Haute constitutionnelle, dans le total respect et de l'application des dispositions constitutionnelles, législatives et réglementaires, joue un rôle important pour le renforcement et la réalisation de cette démocratie afin de pouvoir statuer objectivement sur les requêtes en contentieux électoral et proclamer le résultat juste reflétant la volonté réelle des électeurs. Pour parvenir à ce résultat, avec l'appui du PNUD, dans le cadre du projet de renforcement du processus électoral et démocratique à Madagascar, la Haute Cour constitutionnelle a effectué des ateliers d'information et de sensibilisation auprès des chefs-lieux de province où les candidats, les entités impliquées dans le processus électoral et les partis politiques et autorités locales ont été invités à participer à des questions-débats sur les compétences en matière d'élection, en l'occurrence l'élection des députés, et sur les lois électorales ainsi que la procédure contentieuse pour introduire des requêtes auprès de la Haute Cour constitutionnelle en cas de contestation. Mais force est pourtant de constater que ces ateliers n'ont pas pleinement apporté les résultats escomptés, car beaucoup de requêtes contentieuses ont été rejetées pour motif d'irrécevabilité, telles que les cartes électorales légalisées prouvant la participation des requérants au vote non jointe à la requête, le défaut d'indication de domicile du requérant, etc. Mais ces requêtes rejetées en la forme ont eu cependant le mérite d'attirer l'attention de la Cour pour que celle-ci use de son pouvoir de saisine d'office autorisé par l'article 48 de la loi numéro 2018-010 relative à l'élection des députés. Cet article dispose en effet que le contrôle matériel des votes, lors du contrôle matériel des votes, la Haute Cour constitutionnelle, en l'absence de tout recours, peut se saisir d'office lorsqu'elle estime qu'il y a eu violation des dispositions législatives et réglementaires pour motif d'ordre public. Aussi, bien que des requêtes ont été rejetées en la forme pour irrécevabilité, cette disposition légale a été utilisée comme palliatif pour que la HCC vérifie et contrôle la véracité des griefs dénoncés au fond par ces requêtes irrécevables et sanctionner ces irrégularités si elles sont avérées. La Cour a enregistré environ, précisément, 1529 requêtes, toutes examinées, mais dont la plupart relèvent de la juridiction pénale, comme les faits prévus et réclamés et réprimés par les articles 219, 220, 227 de la loi organique relative au régime général des élections et des référendums, mais n'entraîne pas ipso facto des annulations des voix si elles sont avérées. Il en est ainsi de la violation de la neutralité de l'administration pendant les élections préconisées par les articles 60 et suivants de cette loi organique. Ont été dénoncés les agissements des partisans de certains responsables locaux, tels que des chefs pourtant, des directeurs régionaux, etc. L'article 238 donne compétence à la Haute Cour constitutionnelle
de porter plainte devant la juridiction pénale pour faire réprimer et punir ceux qui en sont coupables. Et nous le ferons, car nous l'avons déjà fait pour les auteurs d'infractions pénales lors de la dernière élection. Je ne peux terminer sans adresser les remerciements de la Cour à l'endroit de la communauté internationale, notamment les organisations et PMI qui ont apporté leurs appuis techniques et financiers pour l'organisation et la réalisation de l'élection législative, dont les résultats ont été proclamés ce jour. Toutes les questions concernant cette élection ont été traitées dans les arrêts qui viennent d'être lus. Et ces arrêts donc vont paraître dans notre site internet, bien sûr, et je vous invite à les lire et à les étudier, car c'est en version française. Merci, mesdames et messieurs.